azonao atao iteran'i Jesosy eny amin'ny lanitra ny fifaliana. Mbola azonao atao fantatro zao ve nisy tonga fa fantatro fa efa kaiky zany. Mbola azonao atao na mpamonolona ary ianao, na mpamonolona irikiriny ary ianao, mbola azonao atao zany. Mbola azonao atao ny tonga any an-danitra, mbola azonao ioarana re olona efa nivavaka hatramin'izay. Tsena miloko ny hitany nariry, tarafiny maso andro ny lentiky, mareneza ianao hatraka omilo, e manjinony atsara ny laretito, ao anatiny mafino asehony anao nyareny. Fifaliana lehibe no iarabanantsika rehetrarehetra tahin' Jesosy daholo tsika rehetrarehetra izay natratra n'ity andro sabata mahafinaritra ity naiza misy ianao dia mirary ianao ho tahin'Andriamanitra ne ianao sy ny ankohonanao. Ary fifaliana ao anay foana ny mandray anareo rehetrarehetra izay tonga eto androany ary hivavaka aminay indray amin'ity androany ity, hiaraka hideran'Andriamanitra, hiaraka hiakatra tendrombohitra masintsika amin'izao fotoana izao dia mifanatrehan'Andriamanitra zany. Ary samy handray daholo antsika rehetrarehetra, samy azo ny anjara sa aza sy tandrify antsika ato anatin'izao fotoam-bavaka izao. Faly izay miaraka aminao raha tonga eto ianao androany na itsika rehetra izay efa eto foana efa mahafantatra n'izany hoe andro sabata zany mitandrina n'izany manamasina n'izany andro izany, dia faly izay miaraka aminareo eto ndra miara mitandrina sabata. Isika ihany koa raha mbola sambana ianao vao tonga eto tsy mbola fantatrao mihitsy hoe inona izany, fa ny arahanao fotsiny dia fotoam-bavaka. Dia aza atao manelingelinanao, aza atao mety hoe manovanao hoe sabata fa manara fotsiny aloha, dia anjaranao no mahita hoe inona ny zavatra tsapanao tao anatiny rehefa nanaraka ianao, na azo hery ve ianao sa tsisy nina voarainao mihitsy. Fa faly izay miaraka aminao eto androany ary nirariana hery avana dia ny olona rehetra izay tonga sy mandalo eto amin'ity fandaharana ity dia hivimbana fahasoavana avokoa. Samy hitondra izay voatsirambin'ny tanan'Andriamanitra, samy handray izay voatsirambin'ny tanan'Andriamanitra. Isika rehetrarehetra na mandalo eto ianao na mitoetra eto ianao dia tianay ianao handray. Alleloia. Tianay ianao atsapa, tianay ianao tsy alamaina ry havana, satria ny fotoana izay lanitsika dia efa tenentsika foana manao hoe tsy ho verimaina akory ny fikelezantsika aina amin'ny Jesosy. Ho an'i Jesosy ny fotoana laninao eto, tsy ho an'ny Facebook. Ekena fa Facebook ny rahantsika eto ary ato anatin'ny page Facebook tsika mianaka, fa tsy ho an'ny Facebook ny fotoana laninao fa ho an'i Jesosy. Alleloia. Raha eto ianao no mijery Facebook dia tena mety ary tsy voarara mihitsy ianao, ary tena sitrak'Andriamanitra mihitsy aza ny ahatongavanao eto. Betsaka ny olona tsy manao Facebook, mahafantatra olona maromaro hoe tsy manao Facebook satria noho ny amin'ny antony maro, mety satria anodevola ny Facebook, satria betsaka ny mpanompon'Andriamanitra ny hoe tsy manao Facebook ary havana malala. Izahay kosa dia tena mandrisika manaova Facebook, ary ao anatin'ny Facebook ianao dia afaka mahita ny fanatrehan'Andriamanitra. Tsy zavatra ratsy daholo akoriny ao, afaka misafidy mihitsy ianao tsy hijery zavatra ratsy fa misafidy hihay ny tenin'Andriamanitra, misafidy hijery zavatra tsara. Alleloia. Eto ny toerana fatsika fanerasera ary isorantsika n'Andriamanitra mbola fananantsika an'izany fitaovam-pifandraisana zany. Ny zavatra rehetra hoe ny tenin'Andriamanitra dia miara-miasa ary soa,
dia ahasoa izay tia azy, ahasoa izay mitady anazy. Ny olona anankiray rehefa mitady an'Andriamanitra dia Andriamanitra manao ny fomba rehetra ahafahan'izany olo izany mahita azy. Ary isaorantsika an'Andriamanitra no mbola fahafahantsika miaona atao anatin'izao fandaharana mamontsika izao ry havana, atao anatin'izao fitondranam-bavaka, atao anatin'izao vavaka sy fiaraha-mivavaka izay rahantsika eto foana. Misaotra anao satria tsy nanadino ianao. Raha niala namakivaky ny taona 1 tsika teto foana dia mbola eto ianao androany. Misaotra anao satria tsy adinonao ny fiarahantsika mivavaka teto. Ary inonay fa raha tsy nanadino an'izany ianao dia satria nisy zavatra naraisinao. Mora amin'ny olona ny manadino an'Andriamanitra rehefa mahatsapa ny olona hoe tsy nahita ninino. Tsy sarotra amin'ny olona rehefa na ny miala amin'Andriamanitra amin'ny fotoanany olona mahafantatra na mieritreritra hoe tsy nandray ninino avy tamin'Andriamanitra izy, dia tsy olana amin'izany. Ary vetivety foana dia adinony izany hoe fiarahana amin'Andriamanitra izany. Vetivety foana dia tsy tsaroana izany hoe fiarahana amin'Andriamanitra izany. Fa ny epistily dia milaza nefa aza manadino ny fiarahantsika mivavaka, aza manadino ny fiarahanao amin'Andriamanitra. Tadidio fa nanao zavatra taminao Andriamanitra. Aza mba mora manadino ry havana. Ary izay dia faly miaraka aminareo eto androany. Ary izay satria tsy ianao rery ary tsy izahay rery. Alleluia. Fa misy olona maromaro eto ary mihoatra ny anaky telo tsika ny tonga eto. Ny roa sy ny telo no ohatra nataon'i Jesosy nentina nilazana fa feno ny fanatrehan'Andriamanitra raha toa ka misy roa na telo mivory eo amin'ny toerana anankiray. Feno afaka manatrika eo Jesosy. Fa isika eto ry havana mihoatra lavitra noho izany. Avy 10 izany tsika farafakeliny. Ary isorantsika an'Andriamanitra satria tanteraka tamintsika ny teniny hatramin'izay fa tena manatrika tokoa Jesosy. Tena eo afovoany tokoa izy. Afaka mahita azy avokoa na ny atsimo na ny avaratra na ny andrefa na ny atsinanana. Afaka mibanjina azy avokoa ny tenana rehetra izay misy atsika mizarazara eto amin'ity zao tontolo izao ity. Ny sasany any amin'ny lavitra geny hafany, any amin'ny faritany samihafa any, any amin'ny firenena samihafa any. Fa mahagaga fa tohatra ny samy mahita avokoa, samy afaka mijery avokoa, samy afaka mibanjina avokoa. Halleluja. Ary isorantsika an'Andriamanitra izany androany ry havana malala. Misora anao an'Andriamanitra raha ny amin'ny toerana misy anao eo ianao afaka mahita an'Andriamanitra. Any alavitra any ianao. Ny olona manodidina anao tsy miraharaha an'Andriamanitra. Ny olona manodidina anao tsy manompo an'Andriamanitra izany. Tsy fantany akory izy izany Jehova, izy izany Jesosy. Tsy hainy akory izany. Tsy irarahiny amin'izany akory. Fa ianao misora an'Andriamanitra fa afaka mahita an'Andriamanitra ianao. Afaka mitodika mibanjina azy ianao. Afaka miondrika eo anatrehany ianao. Afaka mivavaka aminy ianao. Afaka mbola mitarena sy mangataka aminy ianao. Afaka mbola mahazo hery aminy ianao. Afaka mbola mahazo valim-bavaka aminy ianao. Halleluja. Isorantsika an'Andriamanitra izany ry havana fa fahasoavany, fitiavany. Hivavakantsika amin'izao fotoana izao. Hivavakantsika amboariny fitoeranao. Rehefa ao anatin'ny vavaka ohatran'izao tao anatin'ity fidelana sy fiankofana ity dia ny mahatonga antsika tsy manisy ny saroka eo ary hafana. Tsy ny saroka ny hitanareo eo fa asiana video mandeha fotsiny eo satria tanjon'izany dia tsotra ahafahantsika mifantoka bebe kokoa amin'Andriamanitra. Ianareo any mandoalika, za koa ty mandoalika. Ianareo any mivavaka, za koa ty mivavaka. Dia tsy ny tarehiko no hitanareo, tsy ny tenako no hitanareo. Satria za koa te ho hitan'Andriamanitra. Ianao androany eo amin'ny toeranao io ry havana. Amboary mihitsy ny fitoeranao amin'izao fotoana izao. Manasa anao aho. Na oviana anao na oviana tonga teto manasa anao aho. Amboary ny fitoeranao dia
Hanao fitoerana ho an'Andriamanitra tsika. Hanao tempolontsika. Hanangana altaritsika. Dia altara masina ho an'i Jehova. Ho fenotsika fiderana. Ho fenotsika fanapitra manopofona eo anatrehany. Amin'izao fotoana izao. Halleluja. Sotranao ato Jehova Andriamanitra. Midera mankalaza. Manome voninahitra anao a Jesosy. Tsara loatra ianao Andriamanitra. Ny teninao milaza manao hoe hita izay tsy naniry. Hoy izaho tamin'ny firenena izay tsy natsoina tamin'ny anarako inty aho. Izay rehetra tonga eto androany Jehova Andriamanitra. Dia firenena tsisy natsoina tamin'ny anaranao izay. Tsy nisy taminay reto Andriamanitra. Efa voafidy. Hatrany amin'ny razambe anay tany. Tsy natsoina tamin'ny anaranao izay Jehova. Tsy mba voatafiditra tao anatin'izany hoe Jehova Andriamanitra n'Israely izany. Fa n'Israely ianao. Fa ankehitriny ianao teny eto anatrehanay Jehova Andriamanitra manao hoe hoy izaho amin'ny firenena izay tsy natsoina tamin'ny anarako ity aho. Halleluja. Tonga miseho eto anatrehanay ianao androany. Miteny aminay. Tahaka ny ianao indray no manolo tena ho anay. Tahaka ny ianao indray no miteny. Halleluja. Hoe atolotra anareo ny tenako. Ikarakara anareo. Itantana anareo. Ova anareo. Amen. Jesosy. Tahaka ny ianao indray androany no miteny aminay Jehova Andriamanitra. Manao hoe ity aho fa iseho eo aminareo aho. Misaotra betsaka anao izay. Fa averinay fona. Fa izay tsy mahita Andriamanitra ohatra anao. Aresaky ny sabata ohatra izao izay dia tena rena sy tsapanay mihitsy. Fa tena miditra tokoa izay ao anatin'izany fitsarana Jehova. Mitsahatra ny fanahinay. Mitsahatra avokoa angety tafidrivotra eo amin'ny fiainanay Jehova Andriamanitra. Rehefa manomboka miditra ao anatin'izao andro fitsarana izao izay dia renay mihitsy Jehova. Fa miteny ianao. Manatsahatra ny zavatra rehetra ianao. Raha misy reto mbola tsy natsapa izany hoe fitsarana. Manomboka izao fotoana izao Jehova Andriamanitra. Aoka ny ratsan-tananao hikasika ny sambatan'olona eto androany. Aoka ny tananao mahery. Hiditra anatin'ny tenanay, anatin'ny fonay sy ny sainay indrindra Jehova Andriamanitra. Dia hikasika anay ianao androany. Dia atsapy izay fa mitsahatra tokoa izay Jehova Andriamanitra. Misaotra betsaka anao ny amin'ity fotoana ity. Misaotra betsaka anao. Ny amin'izao fotoana izao Jehova Andriamanitra renay tsara indrindra. Mbola ahafahanay manompo anao ankalalana tompo. Androany izay zavatra tokanano ilainay androany. Ny fanatrehanao. Be dia be ny zavatra azonay tany saina eny Jesosy aho. Afaka mitany izay. Inona daholo ny zavatra ilainay. Mila vola. Mila asa. Mila zavatra maro. Mila fahasalamana. Mila namana. Tsy fantatra avy Jehova Andriamanitra. Fa atao fantatra androany. Fa hitanay ao anatin'ny fanatrehanao avokoa izany. Tokana ny zavatra ilainay androany Jesosy. Mila ny fanatrehanao izay. Mila ny fanatrehanao feno. Midina ny amin'ny tokantrano tsirairay avy Jehova Andriamanitra. Mila ny fanatrehanao feno. Midina ny anatin'ny tokantrano tsirairay avy. Halleluja. Amen Jesosy. Tsika rehetra androany alahila. Tonga eto amina. Rakoka eo anatrehana tsika hisoka. Navitrana Yanzera Yerkiano Tupo Don't you get it? Rani ana ila mafi Milana
mandoalika ianao amin'izao fotoana izao. Afaka tena miandrandra ny lanitra ianao ry havana. Tena ianao ny Jesosy ianao no ilaiko. Ianao no ilaiko Andriamanitra. Izay zavatra rehetrarehetra ilainao dia teneno. Eny Andriamanitra, mila vola fa ianao no ilaiko androany. Ekeko Andriamanitra, mila fanasitranana fa ianao no ilaiko androany. Halleluja. Ao amin'i Jesosy tsy fanasitranana reny no hitanao, tsy vola ihany no hitanao. Ozy le rahavavy anankiray tamin'ny maraina tao anaty commentaire ny commencement hoe mahagaga ozy izy fa ny olona mpanota indraindray dia ohatrany hoe tsara zany ny fiainany. Tena marina mihitsy fa ohatrany hoe tsara, ohatrany hoe mamiratra ivelany zany dia sodokany olona dia miteny hoe tsisy ilana fivavahana. Fa hoana ny vavaka ary mitsiritra ny olona hoe kaina tsy mivavaka aza dia afaka ohatra izao ny fiainana. Ry havana malala, ny mamiratra ivelany azo atao, ny endrika ivelany azo atao. Fa za teteny aminao androany fa tsy ny endrika ivelany no milaza inona ry havana, fa ny fanananao an'Andriamanitra. Na tsy hitan'ny olona ny ivelany koa any ianao, tsy maninona zany, tsy mampaninona zany ry havana. Ny fanontaniana mipetraka dia zao: manam-piadanana ve ianao? Manahoana ianao? Ry havana, zay ry havana, raha miaraka amin'Andriamanitra, raha mivavaka, raha tsy nahitanay voka-tsoa. Indray andro any eritreritra hoe misy fotoana zay ry havana mampahery olona dia miteny hoe aza manao an'io fanefitra ianareo fa raha vao manao an'io ianareo dia zao matantoko nareo nanompo an'Andriamanitra hatramin'izay fotsiny nefa manao an'io. Dia nisy fotoana ry havana malala tao anaty vavaka tamin'io herinandro io dia lasa ny saiko ohatry hoe Jesosy aza tsy teny an'izany tsony hoe hiteny amin'ny olona hoe aza manao an'io satria manjary matantoka ianao nanompo an'Andriamanitra hatramin'izay raha ohatra ka hanao an'io. Ry havana, ohatrany lasa teteny hoe kay ve zany nahafatantoka indray le tsy nanota, nahafatantoka le nanompo an'Andriamanitra hatramin'izay. Fatantoka zany ve ny rahako tamin'Andriamanitra hatramin'izay dia tsy manao an'io dia amin'izay zany mba tsy matantoka. Teo ry havana, teo ny tonga dia novaiko ny fomba fisainako ohatry hoe za tsy teny an'izany tsony satria fantatro zao zany mahalala fa tsy matantoka ako. Ary na dia tao anatin'ny 2 minitra azy, na dia ny 2 andro na dia anako teo anaty an'Andriamanitra, tsy nitsaroko fa matantoka ry havana, tsy tsaroko. Ary tsy mbola teo aminazy azy, tsy mbola nandalo tao anatin'ny saiko koa hoe Andriamanitra tena fatantoka ho anazy ao mivavaka zao. Tsy ry havana, raha anao fanefitra safidiko zany, tsy anao safidiko zany, fa Andriamanitra tsy namono atoka ana hatramin'izay. Ny fahafantarako mihitsy fa tsy matantoka ny atonga anahako, hitandrina ny tenako ho any an-danitra ry havana malala. Za androany teteny aminao, andaotsika androany, mety mbola malemy ny fonao, mety mbola indraindray ianao mora kivy dia mora ketraka, indraindray ianao mety mbola miteny hoe zao ve natao hoe mivavaka, fa maninona ny mbola mandalo an'izao ihany, efa teo daholo zay ny ala ry havana. Tamin'izay vao nivavaka dia misy fotoana mbola ao anaty ady, dia indraindray ianao miteny hoe zao ve Andriamanitra le mivavaka. Fa androany antsika hangataka ny herin'Andriamanitra, antsika hangataka ny herin'Andriamanitra hiditra amintsika tsirairay. Jesosy, afaka ataonao ampandoliana mihitsy androany, afaka ataonao ampandoliana mihitsy androany hoe Tompo, tondray ny herinao ianao no iriko. Tompo milanao afaka mandohalika ianao amin'izao fotoana dia mankatany herin'Andriamanitra rehetra rehetra. Kany ato Tompoko,
Izaliza tonga eto mangetaeta mba fantatra hoe ry havana malala zany hoe kotsany fitiavan'Andriamanitra zany ianao fantatra mivokatra zany zany ry havana zany a ngeza be ny vokatra zany mety ny teny anjany foana anao hatramin'izay Jesosy afeno ny fitiavanao ako tsy fantatrao mihitsy hoe inona ny vokatra zany inona ny zavatra hoentiny zany hoe ianao feno ny fitiavan'Andriamanitra zany fiainanao ny ao anatinao ry havana malala rehefa nivavaka tamin'ny malaina ry havana malala tao anaty commencement dia reko tena tsapako ry havana fa maizina zao tontolo zao tena misy fahamaizinana mikitroka eto amin'ity tany ity ary ny olona rehetra zao mandeha fa mandeha anjambany olona ry havana mandeha anjambany olona ohatrany manaratra eny rano ohatrany olona tsy tonga saina ohatrany olona tsaroko ny aizina tao Egypta ry havana tamin'ny loza folo ny saizina nakitroka tao Egypta ary tsy nifakahitana tamin'izany possible eny an-dalana eny misy olona samy mandeha dia mifandona satria tsy loatra ny samy tsy tompony tena ny samy tsy mahita ny lalakombany dia mifandondona fotsiny eny an-dalana eny mifampitsapatsapa eny tsy fantatra tsy ny aiza zany lalana lehako zany inona ny zavatra ho itsahako satria nisy aizina mikitroka tsy nisy hazavana fa nahita ry havana malala mitokana kely ery alavidavitra ery mitokana kely ao anatina tamboho kely anankiray ny tany Gosena ry havana dia misy tara-pazavana avy any an-danitra midina ao anatin'io tanàna io dia io tara-pazavana io tsofoka ao anatin'io tany Gosena io any amin'ny Exodosy misy an'izany teny zany zany natao hoe olona vontony fitiavan'Andriamanitra mahita tara-pazavana ao anaty aizina mankitsokitsoka ry havana malala dia mahagaga io tara-pazavana io avy any an-danitra fa tena mitsinjo toerana kely anankiray fotsiny io ny Gosena ihany ny afaka nahitany ny olona tao tsy mba mifandona rehefa mandeha ny olona tao ry havana tsy nandeha tamin'ny maizina ny olona tao nifakahita tsara daholy nafantatra ny lalana nalehany raha teo any an-tsena izy dia hita ny lalana makany an-tsena teo any an-trano izy dia hita n'izany sy nitsapatsapa lamina tsara ny fiainany tsy nahita akory ny mikitroka tany ambadika tany tsy niaina ny zavatra niainan'ny olona tao Egypta ny olona tao Gosena ny zanak'Israely tao anatin'io tanàna io tsy nahafantatra akory ny Jesosy tany ivelany tany tsy tany akory ny olona mifandona tsy tany akory ny zavatra rehetrarehetra mitsapatsapany aizina tany tsy fatamokory zany fa tao anatiny tao fiadanana ny tao nisy fahazavana tao nisy fiainana mafinarina tao tsy nisy fitradradradrana tao ry havana tsy nisy olona tafitohana tao tsy nisy olona zany natao hoe votony fitiavan'Andriamanitra ny havana malala tsy ateteny anao androany reko zany tao anatin'ny commencement tamin'ny malaina Jesosy atao anaty Gosena zay androany tena reny mihitsy fa misy tara-pazavana mihitsy nandeha ny loza rehetrarehetra ry havana ny tao Egypta tratra daholy hatrany amin'ny biby fiompy hatramin'ny famolena tany an-tsaha ripaky ny loza folo ny Egyptianina rehetra nampanan-karena namanitra nizanizy na tanora na zaza na antitra ry havana malala tratran'ny fandringanana tratran'ny loza folo fa tao amin'ny tany Gosena ve tsy nahitan'izany ianao ny biby fiompin'ny Israeliana ve tsisy voakitika ry havana ny fiainan'ny zanak'Israely ve ny lamy tsy niarany ninninina zany andro anteteny aminao ako fotoana zao hanavan'Andriamanitra amin'ny Gosena fotoana zao ry havana hanavan'Andriamanitra amin'ny Gosena ny toerany zanany afaka mahita tara-pazavana ianao zany natao hoe voto ny
ny fitiavan'Andriamanitra satria aza dininao fa taranaka voafity ireo. Taranaka voafity notsongaina tao anatin'ny maro. Ary ny fitiavan'Andriamanitra tsy niala tamin'ireo. Ny teny fikasan'Andriamanitra tonga tamin'ireo. Niainareo zanan'ireo avokoa. Ny teny fikasana rehetra nolovainy tany amin'ny Abrahama ary avana malala. Zandroany teteny aminao ako. Afaka miaina n'izany koa ianao androany. Afaka mangataka ianao Jesosy mampidirao anatiny io tany io ako. Raha ny aminatiny matsapy ianao amin'izao fotoana izao fa misy aizina mangetreto. Mangatahak'Andriamanitra hibatanao hifindra ao anatiny io tany io. Halleloja. Fa tany mahafinaritra io ry havana malala. Tany mahafinaritra io ry havana malala. Halleloja. Antsika androany angataka ny fanahin'Andriamanitra tsika hitondra antsika eo amin'ny fanatreany. Angataka ny fanahin'Andriamanitra tsika rehetrarehetra amin'izao fotoana izao. Halleloja. Aina Jesosy. Afaka mandohalika mihitsy ianao. Anatin'izany ianao afaka miteny mihitsy hoe tao fanamasinao. Fa tao aho. Hifindra ao anatin'io tany mahafinaritra io aho Jesosy. Avenao le dico ino massima nostra no.
Alleluia. Tenendo usuria. Usuria. Alleluia. Rais. Uite sosia Papa. Rais unifada imasu. Fenoi zay tumbo. Fenoi zay de socio. Funtusi zay de socio. Fenoi zay tumbo. Halleluja. Rais unifanan'Andriamanitra. Avelao idina, avelao ameno anao. Halleluja. Oh, etenao Jesus. Etenao ary mameno anay. Sambatry zay afaka mbola tonga eto androany. Sambatry zay mahafantatra. Sambatry zay Jesosy. Mahalala anao. Fa ianao ilay Andriamanitra. Ianao ilay fahazavana zao tontolo zao. Ary zay rehetra mahita anao, zay rehetra manaraka anao, ianao dia tsy mba mandeha amin'ny maizina. Zay rehetra tonga eo aminao. Halleluja. Jesosy io. Tsy diso fanantenana Jehovandriamanitra. Zay rehetra manatona anao. Jesosy malala. Tsy mbola nisy ratsy fiafara Jesosy. Dia tsy zay tonga eto androany. Mety misy ilay tena sarona tanteraka mihitsy ny fiainany amin'izao fotoana izao. Raha mifangataham-bavaka voaraina tamin'ny herinandro iny Jehovandriamanitra. Maro ny olona ao anaty ady mafy. Mety tonga eto izany olona izany. Raha tonga eto izy Jesosy. Dia matoa izy mbola tonga amin'izao fandarana izao. Ary matoa mbola tsy tapaka ity fandarana ity. Dia mbola manana anjara fahasoavana avy aminao izany olona izany. Mbola manana tara-pahazavana azonao omena ianao Andriamanitra. Hampy mizara ho aneny fahasoavanao. Raha tsy tonga eto izany olona nangatambavaka izany noho ny amin'ny antony maro Jehovandriamanitra. Ianao no mahafantatra. Atolotra ianao ny fangataham-bavaka. Jesosy ny zavatra fantatra androany. Tsy diso adresy izy ireo tonga teto. Ary tsy tonga ho azy teto fotsiny izy ireo.
fa tianay mba hifimbona anjara fahasoavana avy aminao. Raha misy eto Andriamanitra mety mbola kivy ketraka mangataka anao an Jesosy tahaka ny teninay foana manao hoe misy fotoana izay mihitsy no nitehiditra ny anatin'ny olona any, ohatrany hoe izay mihitsy nitehitsofoka ny anatin'ilay olona, dia hiteny amin'ny olona manao hoe maherezy, matanjaha, aza kivy, aza ketraka, satria indraindray ny olona mbola kivy. Fa na dia tsy izahay aza no miditra any, tsy azonay atao izany. Fa izay kosa afaka mangataka ny fanamasina hiditra ny anatin'ny olona izay ao anatina fahakiviana sy mety faharerana amin'izao fotoan'izao Jehovahandriamanitra. Satria izay izao no mahafantatra Jesosy fa tao anatin'izany ny toerana nisy anay. Ary mba izany koa nataon'ireo olona tona mavaka anay hoe te hiditra ny anatinareo mihitsy ahiteny aminareo hoe mahereza, matanjaha. Fa androany Jesosy hainao atao ny zavatra rehetra, fanamasinao, tsy azon'izaniza fenana ianao rehefa hamangy olona. Androany fanamasinao midirana anatin'ireo olona ireo ianao, ampahereza amin'ny tsirairay avy ianao, hatraka ao izay rehetra amin'ny tanondrika Jehovahandriamanitra, ome fanantenana izay efa kivy Jehovahandriamanitra. Tenenao azy ireo Jesosy fa mbola misy azonao atao amin'ny fiainan'izy ireo tsirairay avy. Ninina mety alalin'ny olana sy alalin'ny lavaka izay misy an'izy ireo amin'izao fotoana izao, tanàna mahery no misintona an'izy ireo, tanàna tsy matahotra lavaka lalina no misintona an'izy ireo, ary tanàna afaka hanadio an'izy ireo avy any anatin'ny fotaka mandrevo. Jehovahandriamanitra, ampaherezo ny tsirairay avy izay tonga eto androany, ampaherezo ny sambatan'olona Jesosy izay tonga eto androany. Halleluja. Amen Jesosy. Amen Jesosy. Sarunandrao mainty lava fiainanao, Tsisy ny mazava, tsy misy ny mazava, misesisesy eo avoko, misesisesy eo avoko, rehefa mety ho aty mankararendo, mandratra fo mandratra fo, tsy misy intsony miatenana rerantsay, fa aiza ihany ny hafarany, aiza ihany no hafarany, aza kivy, azaki atrakanao, atrakaonino, miato anao, miato anao, laletsito, laraitsito, vitany hoe, vitany sarotiny ovana, sarotiny ovana, mino ianao, omino azamiana alakony ianao, azamiana atanjao ny fino, atanjao ny fino. Mavesabesatra ny ady tovosasy, mila tselanzay, mila tsay lanjaina, hany amin'izy andray moa zay nitaray fa Jesosy amin'izany taray tsy afa-miaina rerampo, fa hoaiza mo rehefa le tanana mahery, efa ilay tanana mahery, tsy amely
tsy olombelona miado anao. Raha avoka miado anao a possible mbola resy sady andoavanao vola lany ny fanananao a mbola be dia be ny dingana ataonao a fa mbola tsy afaka manantena ianao fa andresy zato isan-jato. Raha mpisolo vava miado anao any amin'ny fitsarana nefa tsy mbola mitaitena foana ianao anahoana andresa saoresy ianao amin'io sady efa lany vola anao mitotototo a no tsy haiko tsony ataka ny ahoana fivezivezenao a mafy ny adinao a efa tonga io fotoana io mitaitena ihany ianao reafana mety efa mitenanao le avoka lasa matahotra ianao hoe zany solo vavanao hoe avoka mahay mihitsy nalainao amin'io a fa mbola matahotra ihany ianao mbola mitaitena ihany ianao. Ozy izy ianao hoe Jesosy a ozy izy ianao hoe anahoana andresa saoresy satria mbola mipetraka foana ny hoe 500 isan-jato resy 500 isan-jato mandresy ary raha tena mahay le avoka mety miteny mety hoe 20 isan-jato mandresy a 20 isan-jato resy tsy misy foana zay ary havana ianao ange zanak'Andriamanitra tsy olombelona miado anao raitsy to miado anao ary tadidio tsara fa ny fahavalonao dia fahavalonao zay mitsangana iady aminao dia mitsangana iady aminy zay manohitra anao dia manohitra azy ary efa fantatsika tsara fa Andriamanitra tsy azo nizaniza toerana tsy azo nizaniza toerana miezaka manohitra an'Andriamanitra Lusifera tao an-danitra tao niseho azo mafy be niseho azo mazana veliko foana mantsy zay fa tena makasika tena nametraka mihitsy hoe zany tena izy za koa mba Andriamanitra tehaka ny tenan'Andriamanitra mafy dia mafy mihitsy satria mitsiriritra mialina be felonana refana dia lasa nanohitra an'Andriamanitra fariavana malala natoton'Andriamanitra indray mandeha vita tsisy dikany tamin'Andriamanitra kory dia zany efa teteny aminao androany fa io favaly mampahory anao io Lusifera ny ao ambadika io izy maniraka miaramila be dia be ampitsany ianao ampahory ianao mbola izy ihany io fa androany raha ozy izy ianao hoe za Andriamanitra za tena ty amiko ty anao a za tena anaradio anao a za Andriamanitra ataovy zanakao a manomboka androany an'olo tena ho anao a Jesosy fa iado anao Andriamanitra liafana ary tsisy dikany amin'Andriamanitra io adinao io tsisy dikany io Lusifera ny seho azo mazana azy na zay rano fotsiny inona liafana zay miaramila kely be dia be reo fa na mbola Lusifera mivantana mihitsy azy tsisy dikany io liafana malala beleben'io la matahotra devoly raha vao tenenina fotsiny devoly aza miteny an'izany fa ratsy be zany matahotra ny olona satria ohatrany hoe mampatahotra be mihitsy vao miteny an'izany riavana tena tenenina mihitsy aby devoly ary tsara ny ambany faladiana tsisy dikan'izany marefo zany osy zany maherezy ianao fa misy Andriamanitra ngeza be alleloia misy Andriamanitra ngeza be tsy fantatra aloha miavana ny any amin'ny hafany fa zahay eto amin'ity fandarana ity eto amin'ity fandarana andramoka izao ity izahay dia manao défi ary tsy indray mandeha no manao défi amin'ny Lusifera mivantana mihitsy tena hoe Lusifera mihitsy tena nanaovanay défi fa tsy miaramila kely fa tsy mbola nisy nandresy zany driavana Lusifera impiriziny efa mikitikitika impiriziny miezaka mikitika fa tsy mahavita azy tsy mahavita nininy driavana malala mety ozy izy ianao hoe sambatry nareo rahavavy mampio rovina vao mba ohatry zany ozy ianao za ty mbola tena ampahoriny tanteraka mihitsy teo daholo tsika ny ala riavana malala izany tsy nampahoriny fa nisafidinay dia tsotra anaradianao zay Jesosy hananomboka teo zay indray mampahoriny devoly
Ianao io afaka ianao no mampahoriny devoly fa tsy anao foana ny ampahoriny fa maherezana maherezana. Alleluia. Ampaherezako anao ty ity mialohan'ny idirantsika amin'ny fiterana anao fiterantsika rehefa avy eo fa ampaherezako anao ty raha mahafinaritra ty androany zay ira erintsika ao anatin'ny jingelao. Alleluia. Miaraka ifampaherintsika samy mahery samy mitraka samy tahin'Andriamanitra samy mandresy. Alleluia. maizina ve ilay lokony lanitra mavesadraona fafavaratra mavesadraona fafavaratra jereo ny lokony tanimbary jereo ny lokony tanimbary tarafiny masoandro miletsika tarafiny masoandro miletsiki maherezanao atrakarony levatino la tsara ny laratsito ao anatiny mafy masehonanao nalemeny voninainy maherezanao atrakarony levatino la tsara ny laratsito ao anatiny mafy masehonanao nalemeny voninainy nazo hery ianao androany dia retinao mandeha mandritry ny herinandro ihany iny dia tapitra indray io amin'ny saba amin'ny zoma kivikivy indray reo reradreraka indray nao amin'ny zoma tsika nge fa eto foana isan'andro ekeny zany eto foana tsika fa zao hafa mihitsy le sabata reafana nareo hoe tsy mandinika ho anareo zay efa teto dia mahafantatra tsara hoe takiny ahoana ka izany hoe ao anatina andro tontolo anao tsy mahafantatra tsy mahita fa tsy fanatrehan'Andriamanitra tonga indray amin'ny heriny misharge indray tsika amin'ny heriny midecharge tsika amin'ny semaine ho avy iny tonga indray sabata dia tsatoka indray chargeur voky indray tsika dia ohatr'izay foana nge zany ange ny ataontsika ito alleluia araka nytoritentsika tamin'ny alina hoe eo ambony akodina dia miodikodina eo tsika miodintsika anazavaka fiambelana miodintsika any amin'ny sabata miodikodina eo foana alleluia ahitanao ange torio zay ozy izy zay raha tsy mety tsara amin'ny fiainanao zay ola izy raha vavy zandry soa mefa
toleo zay raha tsy mety tsara, toleo zay raha tsy sitrana. Fa ny tena marina ilay Andriamanitra hitongavantsika eto mihitsy no manamboatra ny fiainanao. Voninahitra n'Andriamanitra ny amin'izay fiankofana vitsitsy ataony eto izay a. Indao antsika hiditra ao anaty fiderany e, alleloia. Ao anatina fifaliantsika androany a. Mino fa afaka daholo zay ny vesabesatra sy ny zavatra tany anatinao tany dia afaka mifaly amin'izay ianao. Aza mitanondronondrika tsony a. Mahereza dia tsika hifaly eo amin'i Jesosy. Alleluia. Lasarintsika anao fiderantsika amin'izao fotoana izao a. Sim.
Finavaniarana dia taminay nareo a ilaina ny miteran'Andriamanitra fahasoavana ny fahazahoana fahafahana mbola miteran'Andriamanitra ary iaraka amin'ny groupe zay maro isy andro taka mazatra ao anatin'ny fiderana dia zay tsy mandia be amin'izy zay tsy aseho antsika sary zay mandia dia aseho antsika sary halleloia fideran'Andriamanitra androany a fotoana mahafinaritra halleloia ndao ary tsika andrikely aritsika alohany a andrikely ny ankizy tafiditsika dia miara miteny zao a orina amity izy ty a dia mangatakira indray nareo vaovao zany nareo miteny foana vaovao nareo le vao tonga androany mihitsy mba tianay angatakira nareo ohatra hoe kodeny lamba efa ty tamin'ny ohatra hoe iza moa akonina Sandra izako ny vaovao teo androany ohatra misy ihany a nareo le tena hoe vao androany mihitsy vao tonga mena fahafapo nareo a dia mena fahafapo nareo fangatahana hira rehefa aveo fa ataontsika aloha ty hira mahafinaritra be ty a elaela izy ty tsy natao tety andeontsika mba hanao an'ity izy ty a miaraka amin'ny groupe zay maro izy tsika ataontsika ty hira mahafinaritra ty dia rahantsika n'Andriamanitra amin'izao fotoana zao efa vonibonina ny ankizy ato a halleloia eoary Artista
Jerena aloha raha mba misy afaka miteny hoe iza nandefa nangataka-hira iza nangataka-hira reto misy nahita ve nareo tadilova ny samy zanany a mitera sy mandihy koa gasy tsara mitera zay zao ny hitako eto a iza no nangataka amboarantsika tadilova a samy zanany a dia nahelina indray nangataka ny midera sy mandihy gasy tsara mitera Daso jerentsika raha misy ato anaty YouTube misy ao ary ny anahelina teo raisina noty kely angamba sao dia adiny zafady midera sy mandihy gasy tsara mitera fa tadilova a daso raisina noty kely fa manjary sao dia amboarantsika nda ho lasa aritsika zay vao hainao ty izy ty sambo zanany aoatry eo ihany arytsika rehetrarehetra atao ny groupe zay maresy a miaraka aminay a Fasamna warin zanga hari Atika sami zanane Ode mahatra tenga Fazo bazakane Zami tsara ulo Atika sami zanane Kumbelu omuni tati Simetsu tanyamne Zami tsara ulo Atika sami zanane Tati di Adriana Suíça Esqueli
Mahafinaritra be le ina tena maredona tsara mihitsy. Alleluia, tsara be. Merci makasitraka amboarantsika nanome anin'iriny fa tena tsara mahafinaritra. Dia isaorana foana nareo mandray anjara satria manafana ny fitaovam-bavakantsika nge nareo koa an'ilay fandraisanareo anjara tena manafana makasitraka. Nao rehetantsika le ila anankiray midera sy mandeha ony gasy tsara midera. Nareo koa nge mahafinaritra be satria mba ahafantarana ila vaovao koa nareo satria zay nandray tsy dia maharaka loatra dia mihira sy mandeha ilay izy. Iza moa nangataka an'izy io teo? Naela kay ndao ary asaritsika. Eo ary tsika amarapanantsika fiderana Alleluia. Eo ary naela mandeha tsara. Izy io fa atsika voalohany naela le nokakazara androandro tira nangatany. Eo ary
Akasitraka atsika rehetrarehetra mino fa nahelitsika tao anatin'ny fiankovana sy ny fiderana zay ny anjarako teto androany amin'ny andro ndraytsika mbola miaraka eto afinaritra foana satria nareo nandray anjara rehetrarehetra voninahitra n'Andriamanitra irery ihany. Halleluja. Amen. Dia miaraba antsika tsirairay avy izay tratrantso eto indray amin'ity androany ity. Dia matoky sy mino fa ifampahireto indray tsika androany miarabanareo izay vao androany vao tonga eto za matoky fa za matoky latsaka ny telefôny lalatojo efa tsisy nahity dia mbola ianao ireny ny teny tahiny tompo antsika rehetrarehetra miarabantsika izay androany vao mety tonga miaraka aminay eto teteny aminao hoe tsy diso lalana akory ianao raha tonga eto androany. Andoantsika nara loatra n'izao fotoana mbola fahantsika manome voninahitra an'Andriamanitra amin'ny fotoana malalaka tahaka izao mbola misy ny connexion, misy ny fotoana alao aralotintsika izany. Ivavakantsika mialohan'ny zavatra rehetra ametraka izao fotoana izao ampirantan'Andriamanitra misaotra anareo tamin'ny fandraisana anjara, tamin'ny fanomezana hira ianareo izay nandray anjara tanaty fiderana niaraka taminay teto zava-dehibe reny ho an'i Jesosy avokoa reny dia isaorantsika an'Andriamanitra ny fahatanterahany fotoana teto. Raha ivavakantsika amin'izao fotoana izao ny toriteny dia mitenena mihitsy ianao androany hoe Andriamanitra mitenena amiko ianao androany. Ok ianao tena ngetaeta mihitsy mba hisy tenin'Andriamanitra ho tonga eo amin'ny fiainanao mba tena hoe tanolonaka mihitsy ianao raha ho avy ny orana dia handray an'izany ranonorana ifokany zany rano zany ianao mba tsy ho diso anjara ianao amin'ity androany ity. Ivavakantsika amin'izao fotoana izao Jesosy misaotra anao zay satria lehibe tokoa ianao ary lehibe ny fitiavanao, lehibe ny fitantananao Andriamanitra. Androany zay Jehovahandriamanitra raha tonga eto dia tonga eto miaraka amin'ny etaetanao etaeta te hifandray aminao, etaeta atsapany herinao, etaeta tena hoe andray fahasoavana avy aminao Andriamanitra. Ka oka ianao Jehovahandriamanitra hita eto misy atokantrano isabatan'olona metraka ny teny anatin'ny fony tsirairay avy mba tonga zany teny zany aniry anatin'ny fony tsirairay avy dia ho fiainana ho anay tsirairay avy. Saotra Jehovahandriamanitra dia raina ny anaranao ary akalazaina mandrakizay hosolo eto zao mpanomponao zao fa raha tsy ianao no manositra eto androany dia tsy havita nininy eto aoka ny teny mapetraka ao fanahy masina eto ambavako fa za dia fitaovana fotsiny ihany. Mifanatrehana ratsy rehetra tsy manan-kery tsy manam-pahefana anatin'ny tokantranony olona, tsy mahazo manohatra ny tenin'Andriamanitra, tsy mahazo manohana ny teny tsy ho tanteraka, tsy ho tonga anatin'ny fon'ny olona amin'ny anara maheran'i Jesosy Kristy tompo isabata. Halleluja. Amen. Dia ataontsika tira mahafinaritra be ty ifampahirizantsika amin'izao fotoana.
mety efa ela ny andrasanao efa ela ny avetana yalitrany mapy vitalina vona lavisa efa nio e fanatenana gamba nefanio rahinana vitanao ny voninainy
Halleloja. Soratsika an'Andriamanitra zany ery zany a. Raha misy manontany tena am'izao fotoana zao zany ary ny anjarako a. Rehefa misy fijonava volombelona tsika rehefa tsika anatina fiandrasana valim-bavaka dia zao ny tenentsika hoe mba aiza ary ny anjarako. Misy ten'Andriamanitra amin'ny Salamo 5:10 dia tiantsika avy hatrany. Izay mivaky zao amin'ny anaran'i Jesosy, 5:10. Salamo 5:10 andininy 5:10 manao hoe tsarovy ny teny nataonao tamiko mpanomponao izay nampanantenanao ahy. Izao no mampionona amin'ny fahoriako ny teninao no mamelona ahy. Ny préare maniratsiratsy mba mivily miala amin'ny lalanao aho, amin'ny lalanao aho, matsiaro ho tsipikao izay hatramo taloha Jehova dia mionona ahy. Fahatezerana mirehatra no nahazo ahy ny amin'ny ratsy fanahy izay mahafony ny lalanao. Mididinao no ataoko akira ary any amin'ny trano fivahinianako. Atsiarina ny anaranao noho ny alina Jehova ka mitandrina ny lalanao. Izao ny aho mitandrina ny didinao aho. Halleloja. Nzatra nataon'ity mpanompon'Andriamanitra ity dia nampatsiahan'Andriamanitra fotsiny ianao nge Andriamanitra efa niteny. Halleloja. Elaela ianao zay ny andra. Misy olona tena mety tsy fantatra hoe ny andra an'Andriamanitra hafiriny zany olona zany. Misy zavatra ray tokony hampifantoka anao. Dia io zavatra nitenenina any amin'ny 5:50 manao hoe izao no aho tandrina ny didinao aho, zany hoe nampatsiahivony fotsiny Andriamanitra. Ianao nge efa niteny zavatra tamiko. Ianao nge Andriamanitra efa nampanantena zavatra tamiko. Ohatrany tehiteny izy hoe zao Andriamanitra tsarovy fotsiny izay nirahako taminao. Aza dininao fotsiny ny zavatra izay niteneninao tamiko fa ho ataonao fa za mbola hitohy ihany. Halleloja. Hitohy hitandrina ny didinao. Rehefa ny olona nitoka amin'izay zavatra izay amin'izay dingana lalovan'ny ty mpanompon'Andriamanitra ity, zany hoe ny zavatra toka ao anatiny dia zao efa niteny tamin'ny fotsiny alohan'Andriamanitra. Ny ao ambadika eto tsy mitataina intsony izy fa ny ataony ihany no ataony. Dia ninona? Ny mitohy manompo an'Andriamanitra, ny mitohy manao ny sitrapon'Andriamanitra. Fantany fa Andriamanitra tsy be fanadinona. Ary Andriamanitra rehefa niteny dia hatateraka. Ary Andriamanitra rehefa mampanantena dia tsy mandiso fanantenana. Misy toe-potsika ry havana malala. Misy toe-po lalovana, misy dingana izay tsika lalovana rehefa eo am-pitadiavana an'Andriamanitra. Misy fotoana tsy mitovy ny toe-potsika miandry valim-bavaka sy rehefa mahazo valim-bavaka. Tsy mitovy ny mari-pana. Ary mahavariana nefa fa ny fitantanan'Andriamanitra ny fiainantsika dia miovaova eo. Mandalo lalana karazany maromaro tsika. Mahay zavatra Andriamanitra fa misy toetrandro samihafa ao anatin'ny taona anankiray. Misy zavatra miovaova, misy volonandro samihafa. Fa raha nataon'Andriamanitra nafana foana io andro io dia mitonga amin'ny fotoana tsy maintsy didavantsika orana ihany. Ary raha orana foana io tena tsy maintsy aty aminay zao dia isaky ny ratsy ny andro dia miteny foana io aiza amin'ny masoandro mba hitondray masoandro any. Fa raha manjombona ny andronao amin'izao fotoana izao, raha mangatsika dia tadidio. Efa nampanantena andro mafana anao Andriamanitra, efa nampanantena masoandro anao Andriamanitra, efa nampanantena famirapiratana amin'ny fiainanao Andriamanitra.
zavatra ray aloha ihany ny ataontsika andiny fahinana amin'ny dimapolo zao ny a mitandrina ny didinao a tompoy Andriamanitra misy fotoana ifantahin'Andriamanitra ny fiainanao io ary misy fotoana io mpanompon'Andriamanitra io a de mitady reraka ohatra misy zavatra miantona zany eo amin'ny fiainana indraindray ohatra mitady andreraka ny fiainana misy fotoana ny fiainanao ohatra ny mandalo zavatra tsy mihetsika zay nefa talohan'izay efa nety a fa avy ohatra ny mandeha point mort zany ny fiainanao ohatra ny misy ten'Andriamanitra zay misy mpanompon'Andriamanitra zay a Asafa ny anarany de nisy fotoana izy saika reraka nahita hevitra anankiray izy a rehefa saika reraka atao amin'ny fandehanana teny andalana fanomponan'Andriamanitra teny rehefa mitady tsy ahita valim-bavaka ohatra mitady tsisy zavatra nietsika de raha ohatra ny salamy fafito amin'ny fitopolo izy raha avako malalako ary tiako zarena aminao ty salamy fafito amin'ny fitopolo ty amin'ny ty androany ty ny soramanitra de manao hoe fahatsiarovana ny amin'ny taondasa hoety mampionona ny fo raha mila ho reraka tsara ianao ravana rehefa manompo an'Andriamanitra de mba raisoraisinao ty any rehefa soavana zay nyraisinao reny raha manana calendrier reny ianao a na manana agenda reny de mba somary soratsorateny any hoe tamin'ity androany ty nisy zavatra ngezam-be nataon'Andriamanitra tao mba tsy ho adinonao fa efa nitahanao Andriamanitra fa misy fotoantsika mila matsiaro ny lasa mba hampionona ny fotsika amin'ny fotoana somary reradreraky tsika any amin'ny andininy fahadimy amin'ny salamy fafito amin'ny fitopolo misy teny mahafinaritra manao hoe ny hevitra ny andro fahiny a de ny taondasa ela ozy izy tahatsiaro ny tendreko valita amin'ny alina te hidinidinika amin'ny foko a ary fa nahako nanontany mafy hoe anary mandrakizay va ny tompo tsakasitraka itsony mba izy efa nitsahatra mandrakizay va ny famindrapony efa tavitra mandrakizay va ny teniny efa nanadina mindra fo va Andriamanitra efa nidiny akatezerana va ny fiantrany mitendry lokanga tamin'ny alina nideran'Andriamanitra tamin'ny alina fa tsy natory satria mety nandalo tanaty ady mety nandalo tanaty olana betsaka tamitsika nefa nanao alim-bavaka rehefa misy olana betsaka tamitsika ny misy mavita mandao fandrina mihitsy ny rehefa mandalo ady fa ny masaka ho atsaitsika de zao hitady an'Andriamanitra namoahany lokanga mihitsy tamin'izany fotoana zany niangaliny mihitsy ny fitadiavany an'Andriamanitra sy ny fanomezany voninahitra an'Andriamanitra tamin'izany fotoana zany fa zao efa fahiny zany ary efa tamin'ny taondasa ela efa nipirina ny lokanga satria efa tahin'ny tompo mety misy olona mieritreritra tahoiko tsony alim-bavaka fa efa tahin'Andriamanitra ny fiainako mety misy miteny inona tsony ny fadiko anina fa tsy efa vita milamima ka lamima ve ny fiainako ny fiarahana amin'Andriamanitra ry havana de tsy refesina amin'ny vola miditra tsy refesina amin'ny hanina eo anoloanao tsy refesina amin'ny fahafinaretana zay iainanao satria raha reny ny andrefesanao fa miaraka aminao Andriamanitra de amin'ny fotoana ianao mety mandalo olana mandalo ady a de amin'ny metsina an'Andriamanitra ianao fanandaonao Andriamanitra tsaroany ty mpanompon'Andriamanitra ity
fa tena nitaraina izy tamin'izany fotoana zany. Andriamanitro anary mandrakizay ve ianao e? Tsaroko anteny farita amin'ny alina dia nitaraina taminao, nideranao na ame voninahitra anao. Any andiny fafony tena ary zao no zay maharary ny foko dia niovan'ny tanànan-kavanan'ny avo indrindra. Rehefa miova io tanàn'Andriamanitra amin'ny tantanantsika io, rehefa misy fiovana io tanàn'Andriamanitra amin'ny tantanantsika io, dia makarary ny fotsika le izy hoe tsy mitatso ny Andriamanitra. Fitondran'Andriamanitra tsika ry havana dia ataon'Andriamanitra mihetsiketsika, atsapatsika sy tsy anadonotsika fa misy Andriamanitra mandahatra amin'ny atsipirian'ny fiainantsika. Raha ny fiainanao no mahitsy ohatr'izao foana, tsy hahitsy ohatr'izao foana zany ny fitiavanao an'Andriamanitra sy ny fitediavanao an'Andriamanitra, fa dia tsy maintsy midina foana iny. Ary zany mahatonga antsika tsy mba tsara tsika manao fanompoana an'Andriamanitra, manao tsenjery amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Any mahatonga tsika tsy mba manana an'izany hoe perikopa zany tsika. Misy any amin'ny fiangonana sasany misy hoe perikopa dia ny androany zao ny toriteny, amin'ny heriny efa voasoratra ny taona vaovao hoe amin'ny anina zao ny toriteny andrasantsika, amin'ny anina zao ny toriteny enoantsika, dia mitovy daholo ny toriteny enoana. Indraindray tsy mifanaraka amin'ny zava-misy ny toriteny izay enoana. Mety mitory fitahina amin'ny fotoana io nefa ny anaty adina, mety mitory ady nefa tsy mifanaraka amin'ny zava-misy. Ovaovain'Andriamanitra ny lalan-kanehantsika. Fa ny zavatra ilaitsika dia zao, ny fitiavantsika an'Andriamanitra tazondy, oka ho voatazona eo. Zao no ny mitandrina ny didinao. Halleloia. Ny manompo anao. Mety mangatsiaka io, mety misy fotoana io mafana, mety misy fotoana io nonanona, misy fotoana io voky. Aza dino. Fa tsy manary anao hatramin'izay Andriamanitra. Tety mpanompon'Andriamanitra ity dia niteny hoe tamin'izy tao anaty ady dia niteny varita amin'ny alina izy, nitady an'Andriamanitra. Nanenoneny mihitsy ny varita amin'izany Andriamanitra. Aiza no misy ry anao ry Jesosy. Ary tamin'izany izy no nanontany hoe anary anavy Andriamanitra. Anary mandrakizay, tsy amaly mandrakizay hoe ty Andriamanitra izay vavahako ty. Fa reny no nitaty ariana ary notsarovany tamin'io andro io. Efa niasa tamin'ny tanan'Andriamanitra. Ny olona ry havana manompo sampy diso fanantenana isan'andro isan'andro, fa manompo sampy foana. Fa ny olona tahaka ny mitady ilika ahafahana mametsina an'Andriamanitra, ahafahana miteny fa tsy miteny amin'ny ntsony Andriamanitra, ary tsy mihetsika amin'ny ntsony Andriamanitra. Tsy ry havako, misy fotoana ny fomba fidiran'ny fahasoavan'Andriamanitra amin'ny fiainantsika dia tahaka an'ireny entonnoir fampidirana rano anaty tavoahangy ireny. Be da be ny rano ato amin'ilay ambony, fa ny miditra ery amin'ilay vavany kely. Manina mahatonga an'izy kely, zay ny ahafahany miditra eo. Fa io rehetra rehetra io dia irotsaka ao daholo. Tenin'Andriamanitra ny teny fikasana teo amin'ny fiainanao. Mety tonga io androany, mety tonga io rapitso, mety tonga io amin'ny ray volana. Fa ny zavatra ataonao dia zao. Ao amin'ny adin'ny faharoa amin'ny Salamo 7:7 dia zao ny tenin'Andriamanitra hoe tamin'ny andro fahoriako nitadiavako ny Tompo, ny tanako nasandratra noho ny alina ka tsy vizana, ny fanahiko tsy nentina am-pionina.
tsy mety reraky tsika rehefa tonga amin'ny fotoana fangatahana io. Aiza misy rehefa ny olona zay no mangetaeta. Be dia be ny olona nareo aminareo reo rehefa mbola tsy manomboka ny fandarana dia manontany, amin'ny firy moa manomboka le izy? Tamin'ny firy le? Nga mbola tsy nanomboka. Aiza moa le ahitana an'le izy? Ahoana? Ohatrany tsy andronao zay hainona tenin'Andriamanitra. Fa rehefa taty aoriana ohatrany tsy ohatr'izay intsony. Efa hainao tsy anjery izy amin'ny firy sa efa tsy dia nanaitra anao intsony izany hitady an'Andriamanitra. Raha avako malalako i mbola ity safa ty ihany nanoratra nyity salamy fito amby telopolo ty, telo amby fitopolo azafady, andininy fadimy amby roapolo ka hatramin'ny favalo amby roapolo nge vakiko amin'ny anaran'i Jesosy. Iza anao any an-danitra ary tsy misy ty ambonin'ny tany iriko tahaka anao, na dia levina aza ny nofoko sy ny foko dia mbola vato lampony foko sy anjarako mandrakizay Andriamanitra. Fa indro very izay lavitra anao, aringa anao izay rehetra mitsangajanga mafoy anao. Fa izaho dia ny eo akaikin'Andriamanitra ny mahatsara. Ianao Jehovah Tompo no ataoko ariko mba hilaza ny asanao rehetra aho. Halleloia. Misy fotoana ity mpanompon'Andriamanitra ity natsapa mihitsy alevina ny nofony sy ny fony. Fa mbola ny faritany fa vato lampony fony sy anjara mandrakizay Andriamanitra. Amin'ity lehilahy ity tsy ny fahampitehan'ny fahalevonany nofo sy ny fo no mahavery, fa ny fanalavirana an'Andriamanitra ry havako malalako. Ohatry mahita anao hoe raha zady ny eo akaikin'Andriamanitra ny mahatsara, ohatry mahita olona mitapify eo akaikin'Andriamanitra. Manahoana ianao amin'izao fotoana izao? Nahoana ianao tsy mitapify amin'Andriamanitra intsony? Aiza ho aiza ny hafanamponao fony ianao vao nitady an'Andriamanitra? Aiza ho aiza ny hafanamponao? Ary mila tsarovanao zany amin'izao fotoana izao. Ity raha avako malalako, Andriamanitra koa mahatsiaro. Andriamanitra koa tena mahatsiaro. Ary Andriamanitra ny tenina anao hoe any amin'ny Jeremia toko faharoa. Jeremia toko faharoa. Vakitsika vetivety amin'ny anaran'i Jesosy. Jeremia toko faharoa andininy faharoa miteny manao hoe, raha vakitsika andininy voalohany, Jeremia toko faharoa andininy voalohany manao hoe, ary tonga tamiko ny tenin'i Jehovah nanao hoe, mandehanaka mety soa eo anatrehan'i Jerosalema izay zao ny lazain'i Jehovah. Tsaroko ny iraiketan'ny fona tamiko, fony ianao mbola tanora, sy ny fitiavanao aho, fony ianao vao nampakarina. Dia ilay nanarahanao atany anefitra teny amin'ny tany tsy nisy ny fafizavatra. Rehavako malala, ny fihetsikitsika rehetrarehetra dia tsaroan'Andriamanitra daholo. Ary misy fotoan'Andriamanitra mipetraka dia mahatsiaro, dia miezaka mahatsiaro anao io. Androany ny tanjony ity tenin'Andriamanitra ity dia ampiverina anao sy tazona, dia hafanampo sy ilay fitiavana an'Andriamanitra ao anatinao. Ndao tsika tsy aro indreny ny tenentsika valita amin'ny alina, fa mety anatina hitendry valia amin'ny alina ianao, fa mety tsy ao anatina fitaraina. Za maretana anao foana hoe mba ataovy na indray mandeha amin'ny fiainanao, na ataonao fanao
zany ianao tena manao alim-bavaka taka nanaovanao alim-bavaka fony anao tanaty ady fa alim-bavaka fidiranao an'Andriamanitra. Anisan'ny mba fahazarana mivady taloha de mbola izahany tazomy zany hatramin'izao zay taloha mpangatabavaka amin'olona fa rehefa tonga koa ny valim-bavaka reo olona rehetrarehetra reo tam'izany rehefa tonga zany ny valim-bavaka tonga de manao sakafo be manao alim-bavaka be invitena daholo reo mpanompon'Andriamanitra reo tam'izany miara misakafo hoe androany adinotsika ny ranomaso nalahelo fa raha hitomanitsika androany de ranomaso mpifaliana iterahantsika an'Andriamanitra ndray. Inona zany ny tena zava-dehibe anatsika? Ny atsiarovantsika ny fireketan'ny fotsika tamin'Andriamanitra. Andriamanitra nge rehefa namatsiaro ary misy fotoan'Andriamanitra malahelo mahita atsika. Matsiaro fotsiny hoe ty lefa rany taizy izy ty tamin'izy vao nampakarina, tamin'izy mbola tanora. Misy olona mieritreritra fa rehefa antim-panahy de tsy lasa dranomaso zany tsony ohatra mivavaka. Ohatry hoe natokana ho an'ny ankizy zany toritory fo zany. Fa ny an'Andriamanitra tsy zany. Fa iatsika notory fa Noa efa 100 taona fa mbola mety tahaka ny zazakely tamin'ny vao nanompan'Andriamanitra. Eto mantsy de afatra ny tenen'Andriamanitra tamin'ile Jeremia teo lazao ny olona hoe tsaroko ny raiketan'ny fonao tamiko zany hoe tsy niraikitra tamiko tsony ny fonao. Fa tamin'ny ianao mbola tanora reny ny fitiavanao tamin'ny ianao le vao nampakarina matetika amin'ny tenan'ilay fitiavana voalohany. Fitiavana voalohany zany nareo tsika efa nanambady nahita an'izany daholo. Tamin'ny maraina rehefa tanaty commencement de nahitana ny ankizy hoe hitanareo le voady eny amin'ny altara iny. Izy nareo mba matadidy le voady atao amin'ny altara. Izy vao nanambady voaingana ka matadidy tsara n'iny le za rakoto salama de mandray anao mampionona Renjanahary ity sy aninona anao moa amin'ny androko rehetra na mahantra na izy mba matadidy mba misy manohatra kely ampahany eto le voady rehefa atao rehefa mariazy iny. Izy nanambady voaingana na efa ela fa mbola matadidy an'iny de ity anao sy anaja anao na mahantra na manan-karena izy matadidy mba misy manoratra ampahany de ataotsika mifameno eto ny voady raha tadidinareo le voady natao tamin'ny natao mariazy. Tanao iny voady iny tsy tadidy ohatra misy tsy tadidy kosa renaky zavatra le izy lavalava nampianarin'ny pastera tamin'izany. Aiza daholo manambady tsisy matadidy ka tsisy nanao voady efa dino efa dino le izy satria efa ela fa raha tena marina eo anatria n'Andriamanitra sy fegoina batadidy io zay ribetino tsy tadidy tsony tsy tadidy tsony nefitsika tena anita aloha tena le ohatra ny manganoany mihitsy ny maso feno be fonao de mafana teny de za ity anao sy anaja anao de alaina le perana de mangovongovotra kely mihitsy ny tanany ity anao sy anaja anao. Fa iny contrat iny ravana ka tokony atao farafakely iny isam-bolany de tonga ray anao am'le vadinao sange efa nity sy anaja anao ry tata de anompo fa ity sy anaja anao de tsy tadidiko ava le izy namaky taratasy daholo tsika fa iny le mandeha natao de adino andry zay angato izy efa nanambady za de voninahitra de vonina ity anao hatramin'ny farafofonaiky tsy vadika aminao za na mahantra na manan-karena na mandringa na kilemaina de vonina ifofanao vadiko mandrakizay
ary mety efa nanambady ty tojo ty fa efa niala eo anatria amin'ny fiangonana anasy fiangonana mbatady tozy tina fa iny a ile mandeha natao iny te adimy e averenao vadinao iny ana te davy le taratasy de mba avereny ndre mandeha isam-bolana arafa keliny satria am'izao efa tsy zanitsony tsisy idirany zanitsony efa mifampiantsonareo angezo hoe ohatrany efa fampiantso amin'ny anarana mpivady mifampiantso amin'ny anarana zany lozy zany a sangisangy iny aby raha sanambady zany tojo any ry havana fa Andriamanitra tsy manadino ny zavatra nyteneniny taminao ary androany a andaotsika hiezaka atsiarotsika androany fa misy teny mamy nometsika an'Andriamanitra tamin'izany teny mamy andranomaso nitenenantsika an'Andriamanitra tamin'izany fotoana zany miaraka mivalisiny lokanga mihitsy tsika manao alim-bavaka ary iny de tsaroan'Andriamanitra tao amin'ilay niteneniny tao amin'ny Jeremia raikitra tao amin'Andriamanitra souvenir tsara an'Andriamanitra souvenir tsara tao amin'Andriamanitra mahafinaritra ge commentaire anareo eto fa tena tsisy nanana le voaditsony tokoa tsika na tsisy natadidy a tena le antojo no baziny ingana teto zany androany ry havana fa Andriamanitra natsiaro an'iny ary eto le mpanompon'Andriamanitra any amin'ny salamy fafito amby fitopolo ny tenentsika teo de izy miezaka tahatsiaro ny tendreny valita amin'ny alina ka roana mafy mihitsy ho tediavoko Andriamanitra tena ho tediavoko ho tsarovako ilay toe-po tamin'iny ade teny aminao ry avako malalako dao de davitsika ny toe-po tamin'iny rehefa za zatra n'ity zavatra ty tena zatra miresaka amin'olona maromaro moa ny tena de mahita ny fiovan'ny olona taloha tsy andronao zany hoe amfiry manomboka fa misy fotoana atsona sisy anao ngainao tsy hiditra ay angamo misy androany le fotoam-bavaka io asa tsy tadidinao tsony hoe misy nga androany nefa enao taloha tendry valita amin'ny alina ny olona efa matory enao mbola mivavaka manoratra salamo mitendry valisy lokanga miresatresaka amin'Andriamanitra aiza ho aiza fa mpatsahivin'Andriamanitra aminao androany raha ohatry ny mandalo point mort ny fiainanao tsy Andriamanitra ny tsy mita fa Andriamanitra te hampatsiaro anao fa nisy toe-po nisy toe-ponao tsaroan'Andriamanitra tao tian'Andriamanitra mahitatsika tahian'Andriamanitra tian'Andriamanitra mahitatsika misoka-piainana fa ny zavatra tsy tian'Andriamanitra sy mampalahelo an'Andriamanitra teny mahitatsika miova any adiny fa raiky amby folo ny evaka itsika
andininy faraiky amby folo amin'ny salamy fafito amin'ny fitopolo ampatsiaro ny asan'i Jehova fa tahatsiaro ny fahagaganana nataony fony taloha. Eny isaina ny asanao rehetra ary hevitra ny nataonao. Rehefa tsy mety ny atao dia saintsaina fa efa nandalo teo aminao ny fihetezana, efa nandalo teo aminao ny zavatra mety. Dia tsarovy taiza ho aiza anao tamin'izany. Mahafinaritra ny mahitanao tahin'Andriamanitra, fa mampalahelo ny mahitanao miova tanteraka ohatrany tsy ianao mihitsy rehefa tonga ny fitahin'Andriamanitra amin'ny fiainanao. Andriamanitra tsy nanao contrat aminao hoe hiarakitsika mandrapitahiko ny fiainanao. Tsy mifanaraka ny tamin'izany Andriamanitra. Ny zavatra voaraikitra ao anatin'Andriamanitra dia ianao tsaroany foana ianao raikitra taminy. Hoe tenin'Andriamanitra anketo ry havany mbola zazy tsika dia nanaraka an'Andriamanitra tany an-tanefitra tsy nanontany ninina, tany amin'ny tany tsy mbola ny fafizavatra. Antanio io zanako kely io raha mba miasa saina amin'izany izy hoe anao ahoana ty fiainany ty daty 2022 ty ohatry ny mafimafy hiakatra ny lasantsy hiatraka tsy hisy tsony ny sakafo, manaova provision fa tsy ela dia ho tsy hitanao ireo sakafo ireo manangona sakafo any amin'ny boaty ry havana malala. Atsipoko ny teny vidana tsaramaso lanty rehetrarehetra angony ny vary. Raha manana fahafahana atao izany ao ajanony lamody. Raha mbola mety aloha ny tomobile eo dia aza tomobile vidiana fa dala manangona sakafo fenoy sakafo an-trano fa tsy ela ifampitadiavana ny sakafo. Manangona lafarinina, angony lafarinina, vidana vary amin'ny gony. Atsika ty andafy teneniko eny Madagasikara moa efa le anangona anazy mihitsy tena tsisy. Raha azonao atao fa mafy fiainana io. Fa fantaniko aminao dia zao, io zanako tsika io ve mandeha ao tokantrano mba niteny anao an'izany io zanako 5 taona iny dada sy neny ao mafy ty fiainana ty. Ahoana ty 2022 ty tsy fantany izany. Lalao fiarako dikely ny ataony ao an-trano ao dia miantso amin'ny dada miantso amin'ny neny rehefa noana. Mamosy efa dada zanona. Tsy miasa saina izy na misy zavatra hoaninao na tsy misy, fa ny zavatra fantany dia ny miantso. Dia zany angelavana ny zavatra mba nahafinaritra an'Andriamanitra tamin'ireto zanak'Israely reto e. Io tsarovana eny amin'ny Jeremia 2:2 tsaroko ny raiketany fona tamiko, fony ianao mbola tanora. Maria aneo fa mbola tanora. Sy ny fitiavanao fony ianao vao nampakarina, fitiavana voalohatra. Dia ny vokatr'ireo ny nanarahanao anatany anefitra tany amin'ny tany tsy mbola ny fafizavatra nefa natoky ahy ianao. Tsy nierikerika, tsy mitoditodika fa tahaka ny zaza kely. Ry havanao, ry havana. Rehefa misy mitenena hoe anao ty mbola zaza ra-panahy dia mifalia. Tenena hoe tena mbola zaza hoe ary hijanona ho zaza. Fa ny zaza ry havana mitsaron'Andriamanitra teto ny fahazazany. Fa tao anatin'ny fahazazany tsy nanana eritreritra fa natoky an'Andriamanitra. Rehefa manomboka mieritreritra ny tenanao antim-panahy ianao dia mieritreritra amin'izay fa afaka misaina amin'ny fisainanao dia mandeha amin'ny fisainanao. Ny zavatra tsaron'Andriamanitra, souvenir tsaron'Andriamanitra dia ianao sy ny fahazazanao. Ianao le mbola mitantanina, ianao le mbola vao andeha dia tsy sa mandeha fa miandry tanana hitantana. Tsy nety natoky tena ny zazakely fa matoky izy rehefa eo ny dadany, rehefa eo ny reniny manolo tanana azy. Ary iny ny tena tiavan'Andriamanitra ny souvenir tsara tena mba marian'Andriamanitra tao anatin'ny fiarahany tamin'ny zanak'Israely.
Ravana malala. Nafanafoy ianao taloha. Ary natoky ianao fa momba anao Andriamanitra. Ankehitriny mierikerika ianao. Mitoditodika ianao. Fa maninona ianao no mitoditodika? Jereo ny lasanao. Fa ny Soramany dia fahatsiarovana ny taondasa hoety mampionona ny fo raha mila horeraka. Raha misy olona mila horeraka eto androany. Dia jereo ny lasanao fa misy Andriamanitra efa nizatra tsy nanary anao tao. Fa io Andriamanitra io androany te ahitanao iverina tsiaro ny fanaonao taloha. Fa mialohan'ny nitahina ny fiainanao tahaka an'io dia zatra manao vavaka amin'ny alina miaraka amin'ny valisin'ny lokangy ianao. Miantso an'Andriamanitra tamin'ny fonao rehetra, tamin'ny sainao rehetra sy ny fanahinao rehetra. Ankehitriny efa ataonao fahazarana sisa. Tsy haiko oviana anao zao no nivavaka farany naharitra. Toy izany hoe tsy tadidiko intsony. Satria ianao efa tahin'Andriamanitra. Satria efa nentiny atao. Ny vavaka tsy natokana ho an'ny olona mandalo ady, fa ny vavaka natokana ho an'ny olona tian'Andriamanitra. Ary misy fotoan'Andriamanitra nahazo tsiro nitondra ny zanak'Israely tany anefitra. Satria te fantatra Andriamanitra fa isan'andro isan'andro tsy maintsy miandrandra an'Andriamanitra ny zanak'Israely. Rehefa niadana Solomona tsy nisy ady tamin'ny androny, dia inona ny nahavariana Solomona? Nanoratra ny tononkirany Solomona. Nanoratra ny mpitoroteny, tsy ratsy akory zany. Fa nitoy dia variana tamin'ny vehivavy, variana tamin'ireo vadiny, dia tsy nihatsaran'Andriamanitra tsony ny hitany, fa nihatsaran'ny vadiny. Voadiny daholo ny momba ny vadiny, mivata ny vadiny rehetrarehetra. Nanaovany tolokano momba ny vadiny rehetrarehetra. Adininy ny bantsina an'Andriamanitra. Satria maninona? Inona moa ny ilana an'Andriamanitra? Tsy nisy ady ange teo hoe, tsy nisy mpanafika ange teo hoe. Betsaka ny olona mieritreritra ry havana. Fa ny ilana an'Andriamanitra dia rehefa mandalo ady. Ilana mpamonjy ny ady. Fa za teny aminao, mba ataovy tsy manenina Andriamanitra manome anao fotoana tsy isian'ny ady amin'ny fiainanao. Fa toizo ny firehetanao amin'Andriamanitra. Toizo ny fifandraisanao. Fandehananao tahaka ny ankizy, efa misy vola ao tokantranao zao. Misaoran'Andriamanitra. Fa azaveranao manenina Andriamanitra, tsy mahita tsony. Tsy mahita tsony le ianao taloha. Ravako. Raha mety ny atao, ndala misaotra an'Andriamanitra. Raha evo mivalianao amin'izao fotoan'izao, dia tendreo amin'ny alina. Dia ira fiderana atao hoe misaotra Andriamanitra. Fa raha tsy anao tsy tahaka izao. Vetivety dia adin'ny olona Andriamanitra. Vetivety dia adin'ny olona Andriamanitra. Tahaka amin'ilay zavatra tokana ihany ny ilananao Andriamanitra dia amin'ny andro mahory. Fa amin'ny andro fifaliana tsy dia misy ilako anao. Ozy ny ilay inona moa ny ilana andray andro zay, misy olona zay netiko niara-ny asa tamiko, dia mba niformeko izy amin'ilay asa ataoko zany, satria misy fotoana tsy afaka amin'ilay asa io efa nanomboka nanao ny ankizy ataontsika tamin'izany, dia niformeko iaraka amiko izy mba afaka nanao ny asa io rehefa tsy eo aho. Io rahalahy io dia mbola atao anaty mbola somary sarotsarotra ny situation ny teto andafy. Ary mbola natsiaro mihitsy izy hoe navesatra be zany hoe miaina eto andafy ianao nefa tsisy taratasy sy ny sisa. Tadidiko mandraka androany ny tenin'izay rahalahy kely zay. Mifanao fotoana zay hoe ndao ary araka tsika, dia fanao fotoana entiko ianao miara-miasa amiko, miaraka aminao le asa. Dia niditra tanaty tomobile izy, dia amin'ny fampiarahaba zay. Dia hiainga amin'izay. Ka ny asako tamin'izany
manamboatra ordinateur io, ordinateur na tablette reny. De rehefa miainga zany ianao a de mandeha maka ao amin'ny dépôt aloha ianao de maka le pièces, misy pièces soloina amin'ireny ordinateur reny de maka an'ireny ianao, zay ianao fa mandeha makany amin'ny client, makany amin'ny EDF, makany amin'ny SFR, makany amin'ny Bouygues, makany amin'ny reny ny toerana idiranao de misy ordinateur aussi mba anaty braoany de amboarinao. Maro be mihitsy ny toerana ngezabe nidiranay tamin'izany. Any amin'ny postana gendarmerie na any amin'ny police eny miditra amin'ireny a de manamboatra ordinateur. De zao ny zavatra gaga be tamin'ny teniny. De fa azo ny pièce de andeha hiainga izay de andeha hamelona tomobila de zao ny teniko azy hoe andao nivavaka tsika roa de gaga izy. De za tena nivavaka tamin'ny foko nametraka ny fiainako ampelantanin'Andriamanitra. Tahino indray Jesosy ity lalana ity androany. De tsofoko rano reo pièces rehetra satria misy fotoana io pièce io amboarinao. Misy fotoana tamin'izany asana izany, misy fotoana ianao a mamboatra an'io ordinateur io 10 minitra de vita, 20 minitra. Misy fotoana ary 10 minitra. Fa misy fotoana rehefa misy zavatra tsy mety ao, ny tapakandro maraina ray manontolo, io ordinateur ray io ny ataonao. Ary rehefa tratran'izay ianao tena reraka na ny saina na ny vatana zay alina be vao ariva be vao tafody. Ary ao anatin'indray andro zay manao anaky 9 na anaky 7 na anaky 9 na anaky 5 raha kely indrindra. Misy fotoana amin'ny 12 de vita ny asa. Misy fotoana amparivan'ny andro reo mbola vao anakiroa satria misy olana daholo ireo zavatra atao reo. Misy fotoana pièce vaovao fa tsy mbola mety ihany koa fa misy défaut d'origine. Ka amiko mila vavaka izany. Teny vavaka de zay Jesosy a petrako aminao ty asana, petrako aminao ny dianay Jesosy. Ta io zay Jesosy. De vavaka de vita ny ameniny de nijerena sao de eveko fa manany ihany eo sisy ianao e. Hoe averinao manany ianao. Eveko fa manany ihany ianao sisy hoe andao hivavaka. Fa ahoana hoa? Hoe olona ohatranao zao hoe efa mahay an'ity asa ty fa olona ohatranao zao. Le tsy haiko ty tenany hoe olona efa ohatranao zao. Zany efa tsy hoe olona maninona aminazy zany a tokony hivavaka izy satria mbola tsy mahay an'le asa. Fa za ndray a hiforme anazy amin'le asa tokony tsy hivavaka tsony. Ravana. Ny fivavahana tsy natao amin'ny olona mbola tsy mahay ninina. Ny fivavahana tsy natao amin'ny olona mbola vao miainga eo amin'ny fiainana. Ny fivavahana tsy natao amin'ny olona mbola anaty ady any. Fa ny fivavahana natao atsika rehetra rehetra. Nentina mivavaka zao ianao taloha. De mazoto mihitsy angenao mivavaka. De tena arak'ilay Salamy 5:10 nivakiko tamin'ny voalohany teo. Vavaka ianao taloha. De teneninao io Salamy 5:10 zao ny a tandrina ny didinao a ataonao zay tian'Andriamanitra satria maninona? Satria mila an'Andriamanitra ianao. Fa rehefa vita ny latsika an'Andriamanitra na ny fitoeran'ny valiny de ratsika an'Andriamanitra azy tsy tadiditsika intsony aiza moa izy zay. Ianao io zao mety manana ondana kely fandoliana ianao tao an-trano tao. Andoarika ao. Maharitra ianao, mivavaka maharitra. Hitady fifandraisana amin'Andriamanitra. Zao na le ondana ary tsy hitanao zay moa zany le ondana fandoliako iny. Tsy tadidinao tsony zany. Tsy tadidinao tsony zany. Misy fotoana tsaroako ty zavatra ty. Taloha zay eny nivavaka. De misy rahalahy zay. De tamin'izany a nalaza be le zareo kiraro tamin'izany nalaza be le kiraro lava loha be reny. Tsy haiko 2000 firy reny. Le matsikotsiko lava be ny lohan'ny kiraro. De raha am'izay tonga be koa teo de mandoary samy maka coin de mandoarika. Vavaka. Tady an'Andriamanitra. Tonga de asorina ny kiraro de manao ba de manana ondana kely de vavaka mitady an'Andriamanitra mialohan'ny hanombohan'ny fotoana. Ary io lalahy io de mivavaka fa zao nanomboka antahin'ny tompo. Alleluia. De fa nanomboka anakany be oririka am'izay nividy akanjo nividy kiraro. Alleluia. Tsisy manakana an'izany. Tsy olana zany. Ataovy anaty fanamasinana ny
fitafinao de mividana zavatra tsara mividana zavatra lafo meo finahitr'Andriamanitra tamin'ny 2012 tany na mety talohan'izay kiraro matsikolo somary miakatra ray andro am'izay tonga tao am-piangonana tsotry nisan'andro am'izay ny pozin'ny vavaka nipetraka izy mivavaka de zao ny teniny tamiko lasa manahirana be izy mandohalika fa hoana lava loha be izy le kiraro de lasa kika simba be le lohany na miforitra sahirana be izy amin'ny lava loha be le kiraro de sahirana be zany le mandohalika riavana miankina amin'ny alavan'ny loha kiraronao ve ny ampiovana tsy ampiovany fomba fanompono an'Andriamanitra koa alohan'Andriamanitra any tsy nahitanao le boroloky reny ny kiraronao raha izany ohatra mibotsy kely borolokely zany ny kiraronao zay any zany nefa anao mandohalika manome voninahitra fa eo ianao tsy fonao na ny lo kiraronao kika ary satria fidinao lafo riavako tena teneniko anao faza eo Andriamanitra matsiaro anao dy tsaroko ny raketa ny fona tamin'ny fona anao mbola borolokely ny kiraronao tianao ve Andriamanitra teny an'izany soloana zay zany le teny tary amin'ny Ezekiel Andriamanitra tsaroko ny raketa ny fona tamin'ny fona anao mbola borolokely ny kiraronao ary somary mankataparaky fa tamin'izany ianao nanaraka tany anefitra tany amin'ny tany tsy mivavy zavatra mbola vao kiraro lavaloha ve ny anananao de tsy andohalika ianao so de simba ny kiraronao de ahoana zany ny akaranao eny tendrombohitra anao vavaka tendrombohitra rehefa manana fiara tsara tarenao koa zany hoe fe mifotaka any ny fiarako tsy riavana te atsiaro ny tendreko valita amin'ny alina ako riavana tian'Andriamanitra mahitanao manao kiraro lavalora zany mba lamody tianao fa tian'Andriamanitra lavitra ny matsiaro anao fony ianao mbola akisy mbola vao napakarina vady vao napakarina zany zavatra oisy ohatrany tsy faty eo ambonin'ny tabile de mifampiafafa io ny sakafo de mifampiafafa de io neny samy mandefindefitra fanana ke na de mihinana gâteau ianao de alainao le gâteau de fahananao raha am'izay halleluja fitiavana voalohany fony ianao vao napakarina eva voapakatra am'izay anao le gâteau tsy teo le izay zany nafenipenina misy namako zay anao skoty zay taloha de lokany tam'izany fozahorana atsika tsy mihinana andretso zao de zao izy zany no mpahandro sakafo satria eo amin'ny skoty zany de masamy manana ny anjara asany de ny anjara asany ao anatin'le patrouille anay zany izy no mpahandro sakafo fa zahako amin'ny chef de patrouille anay de zay manantona ny sefo izarana ny sakafo de rehefa nakany fozahorana amin'ny koveta merety ny anjaranareo zay tam'izany sokajo ombala ny anaran'ny groupe de memesady zao ba de manjarako fatasady tian'le hira le tantara de samy manana ny isan'ny fozahorany zany de andrahoy de izy mpahandro sakafo de avela mahandro sakafo izy fa zay mandeha manao lalao kilalao fifaninanana isan-karazany na mandeha manao de rehefa miverina am'izay zay de isakafo atoandro de izy sady mpahandro sakafo no izy koa no mizara sakafo de rehefa mizara sakafo moa any misikoty de atao ohatrany mizara karatra reny mihitsy zany hoe zany hoe misy fozahorana 3 eo de olona 5 de atao ohatry mizara karatra reny aloha ny samy lahatra eo ny vilian'ny enda efa misy vary eo amboniny de izy no mizara de zarainy le fozahorana iny ianao 1 ray zay ro fozahorana roa zay telo fa rehefa tapitra ny fizanany fozahorana de ohatry mitaitra ihany hoe fa reo ihany teo le fozahorana teo ohatry maromaro any izy teo reo ihany ozy izy za hoe de angalapinany
ahoana ro zany tsy mitombona ho azy ao satria azokazoka tsy any izy tambola velona hoe fozahorana raiko veta de reo ve de jereko ne nisokajy afa maromaro tena rakotra fozahorana teny ambony vilia zao ny teneniko anazy azafata hoe mba izay teo vilianao tena raiko ny viliany tena oako vasaina zany hoe tsy normal na oako le vilia mbola tsy laniny ka fa na oako le viliany le vary de ohatrin'ireny boly renversé reny fozahorana fotsiny teo amin'ny tampony aigany ny azy na sy fozahorana taravany de totofa vary zay mamoty manisy ray ro fa ny ao ambany efa fozahorana to de boly renversé zay avonita zao zany fanaovan'ireny sinoireny boly renversé ny lokany atao voaloha voasina vary de ahoaka de boly renversé fa natao boly renversé atao daholo fozahorana rehetra ho folo anazy rehetra zany rehefa vao manambaditsika zaraina tsara mihitsy ny loka atao mitombo aza ny ndramato atao mitombo aza ny ndraka rehefa efa betsabetsaka any ambany vilia any be de misy riabana be de binona teny sika tsy ilaina ny fita ohatriny hoe fahotany zany fitiavana hoe ao anaty fitiavana ty be an'Andriamanitra hoe nareo koa fa firy taona nivavaka sy andriany de ozy ny raha anakiray anao rena misy raha tonga de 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 raha anakiray jerotra zany izy vaovavao izy izy ka vaovavao izy voaingana izy amin'io manao croisé les bras izy efa elaela izy manao an'io riavana riavako tena teneniko anao fa ny fanompona an'Andriamanitra tsy misy hoe za efa ela be fa raha nitendry valia ianao nivavaka taminy mety ozy ny olo hoe nareo koa de tsy ampahafiriny nivavaka ianao mitady an'Andriamanitra ozy ny olo hoe nareo ka voaingana no nivavaka to mbola tena manao favakolona vao zafady tompoko mialatsiny fa nivilevina kely ozy ny olona mahita anao mivavaka tsy ampahafiriny ngabo reny vao mivavaka voaingana fa mbola tena ao anatiny izy tsy maninona tsy olanao na oviny anao nivavaka na firy taona fa Andriamanitra mahatsiarotsaro ny fomba fivavaka ao io mahatsiarotsaro anao mbola nanao kiraro borolo mbola nandohalika ny akohaka tena niety teo anaty an'Andriamanitra mbola tao anatin'le fitiavana voalohany le fitiavana fony ianao vao napakariny aiza ny fitiavanao an'Andriamanitra am'izao fotoana zao fieviny mahandry reny raha nabavilovili mahampimeko ny commentaire anareo reto angalapina ny vato malala izy soameva apatsinay ho ny aripetina tsy olana an'Andriamanitra na andeha taka ny zazakely foana ianao mifanomponana azy tsy sazy ny miendrika anao natria an'Andriamanitra fa sitraka tiavo oatra ny tiavanao an'Andriamanitra tamin'ny voalohany manany ianao etaeta takany ianao le nanany etaeta tamin'ny voalohany riavana fa io ny antony hitahin'Andriamanitra anao ankehitriny ohatry ny hitanao ohatry ny mandeha ohatry ny misy zavatra tsy de mihetsika zany ve ny fiainam-pitahinao ohatry ny tsy de renao zany ve riavana ny tanan'Andriamanitra mikasika anao ona salama fafito amin'ny fitopolo teo ange ona salama fafito amin'ny fitopolo teo andiny fafolo aroy za zao ny mahararirary ny foko teny niovan'ny tanana kavanan'ny avo indrindry zany taloha tena niasa mahery le tanan'Andriamanitra teo amin'ny fiainanao fa ankehitriny izy anao ohatry nefa niova izy zany ohatry nefa ny matsatso ohatry nefa tsy de nena hery ohatry ny tsy de tena misy tsirony tsony za te teny aminao androandry satria novay anao satria napriminao
ny valiany tendrenao ny vavahanao tamin'Andriamanitra. Ravako tsy tian'Andriamanitra ianao iova. Tian'Andriamanitra ho tazonina ny fomba nitahiny ny fiainanao. Ary nisy zavatra nampananteneny anao androany, raha mbola tsy tonga azonao ataony ny teny amin'ny Andriamanitra, tsarovy ny teny nataonao tamiko mpanomponao izay nampanantenenao. Halleluja. Isaina loka anaty vilany. Misy olona tena sy soratany ambony vilany mihitsy hoe zao nisan'ny anato izany tsy mbola nangalam-pihinana zany taloha dia nisaina mihitsy hoe vongakena folony ao, vao tsy folony ao tsisy mihinana rehefa avy eo dia tsisy sa mangalam-pihinana. Ary avako manomboka androany aza mifantoka tsy olona hoe aiza ihany fa averenao aloha dia mitenena takalesana amin'ny fahasivy ambin'ny folo amby zato andiny fahenina amby dimampolo hoe zao ny mitandrina ny didinao ny anjaranao tsy adin'Andriamanitra. Fa misy zavatra tian'Andriamanitra ho tsarovanao androany. Misy zavatra tian'Andriamanitra iverenanao. Tian'Andriamanitra ho tsarovana ianao. Tian'Andriamanitra ho tsarovana ry havana malala. Taiza ho aiza ianao taloha. Andaontsika rehetrarehetra tediavina le valizy efa tsy hitatsondry. Ny hirahiratsika taloha manantona an'Andriamanitra. Ny etaetatsika taloha tia an'Andriamanitra. Tena hoe Andriamanitra efa tahinao za ankehitriny. Fa tsy ianao ihany ny matsiaro ny raiketan'ny foko taminao. Fa za koa androany atsiaro taiza ho aiza. Ny takiny ahoana ny nanompoka anao tamin'izany fotoana izany. Le ronono boaty dia tsy ifina foana dia maivana be izy verina roneny. Rafinaritra ke zany. Ho tahin'Andriamanitra ny tsika rehetrarehetra. Nahazo valim-bavaka ve ianao? Tena resy lahatra ve ianao tena azonao ny valim-bavaka? Tianao hitoy io miverena amin'ny toe-ponao tamin'ny ianao vao nangataka ny valim-bavaka. Tsisy natakalonao mandeha mivavaka izany taloha satria teo tafavoaka amin'ny ady ianao. Zao ndray lasa takalonao an'izany mivavaka izany taloha ny zavatra rehetrarehetra. Lasa mahita alaolana ianao. Lasa manomboka mahita ianao hoe tena misy zavatra tsy azo kelana. Izay hitanareo zao ry havana hatramin'ny fianakaviana lavitra indrindra mahafantatra fa tsisy ninona tsy azona elana zany rehefa sabata ohatr'izao. Zay androany tontolo dia eto hitanao. Hatramin'ny fianakaviana lavitra na mbola fianakaviana dia mahafantatra fa rehefa misy zavatra atao rehefa sabata dia tsy mba eo izay mianakavy kely. Nanomboka tamin'izay bokany trosa fa mandrakizay. Andro tsara n'androany. Ary zany tsy hoe atao hoe forsena fotsiny efa tafalatsaka atao mponay hoe Jesosy raha tsy eto zay aiza ny azahoanay ery hiatrehany ny herinandro tamin'ny takany tamin'izay teto. Ry havana malala atao fiainana manompo an'Andriamanitra ary tiavo ny manompo an'Andriamanitra. Tsy haiko na efa impiry ianao metsara velatsia amin'ny zavatra zay hoe tsy tianao kory nefa ny lazainao fa tianao. Betsaka ny olona miteny tiako Andriamanitra fa ny fitahin'Andriamanitra ny tena tian'ny olona. Fitahin'Andriamanitra ny tian'ny olona. Ny tanan'Andriamanitra kavanana manome zavatra ny tian'ny olona. Fa tsy ny fanatrehan'Andriamanitra. Andriamanitra nefa tia miaraka aminao. Raisy fotsiny hoe tsy neken'Andriamanitra koa raha tsy misy zavatra tsara teny aminao taizany nalehanao. Tsisy ninona tsika. Fa tian'Andriamanitra foana. Mety zao ny ataonao. Sitrana amin'ny aretiny ianao zao.
aiza ny etahitanao, aiza ny fanomponao an'Andriamanitra. Tiavo ny fivavahana, tiavo ny miaraka mandeha amin'Andriamanitra. Aza manao ohatra anaty aloha za taloha. Nisy fietsarambela tsy ngeza be zay niainako aman-taonany. Tamin'izany anaty ny Ankatso dia misy zavatra lazaiko fa tiako nefa tsy tiako. Namako arerako tsiny amin'reto namako reto raha mihaino an'ity fandarana ity zareo zao. Tamin'izany nalaza be ny raha gasy. Namako daholo rehetra reny nalaza tamin'ireny 20 reny. Le tadinareo zany izy natadia zany hoe pira 20 ary dahope be dia be reny pira rapigasy reny ary namako fanerasera isan'andro. Dia rehefa miaraka amin'ny zareo dia lako tsiny fa zareo tiako. Fa le gadokira tsy tiako. Tsy mety tafiditra ao anatin'ny rahako mihitsy fitiavana. Ny any gadokira tiako. Ny gadokira tiako tena hira reny. Za zao tia country be hatramin'izao hoe country zany. Misy fotoana anatin'ny radiontsika dia fasany mampionina zany tena mahazo tsiny hoe country. Izy tia country. Hira country hira milamindamina. Hitanao hoe le slow indonésien reny. Miafina menao an'ireny taloha. Miafina ao. Satria mihezan'ny olona ianao raha reny ny enonao ny olona rehetra. Arado, za koa slow indonésien mba tiako. Dia miafina ao. Ary zao tena zavatra rehefa miaravandy zany dia hiomana hiaraka amin'izareo. Takotako sifra da vadika ny kasikety dia nefa tsy tiako le izy fa zareo tiako miaraka aminy. Mialavana. Aio, dia fa za misy fotoana zay mikarakara fety tao amin'ny Hilton tamin'izay. Dia namako be misy mikarakara ny fetina raty dia rapeur daholo ny tonga tao. Taloha ilany miakatra kasikety mivadika dia tany daholo. Tena nisy niady nefatra tao amin'ny Hilton ny klasy adala. Dia le teny amin'ny eo daholo. Dina natao kosa ianao lasa mivoaka anaty tômôbila manana kasety slow indonésien. Tamin'ny ohatrany tena tia be lasa no mivoaka makasaina kely dia anaty tômôbila nefa le kasety. Dia rehefa moramora sao dia heron'ny mpanao rap gasy. Ianao amin'ny toetra hoe sarombola tsy izy mihitsy zany tiany olo zany slow indonésien zany. Sarina irina vehivavy. Tainareo zany izy zany. Alefa moramora dia vita iny mahazo tsirony kely hoe mahazo fiana. Nahazo zavatra tiany miditra iny. Rato! Zany hoe zavatra tsy tiako. Fa ny rahako ny aina taman'olona. Le zavatra iainana tsy tiako. Fa reto olona rehetra tiako. Fa ianao raha te ho tafavoaka amin'ny fiainana. Betsaka amintsika ke tsy tia vivavahana. Tsy tianao reo koa raha nabavy zany misaron-doha zany. Fa fantatrareo. Fa ny tenin'ny lesana amin'ny fasivy amin'ny folo amby zato. Mbola manana kasety ame manampitso. Tiako be reny mba tsareo rehefa maino andreny nareo. Azany tia andrenira milantolanto reny. Fantatry ny olona. Fa raha ny teny ty salamo fasivy amin'ny folo amby zato ty fa inona amin'ny 50 dia zao no tandrina ny didinao Betsaka aminareo tsy tia anjana mitandrina didin'Andriamanitra zany. Fa fantatrareo. Fantatrareo fa ao nitahin'Andriamanitra ny fiainanareo. Ary mahatonga ny olona tsy tafajoro manompo an'Andriamanitra dia satria azony amin'izay le izy. Tsy nahazo aina izy tanatin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Tsy nahazo aina. Fa fantampotso fa tsy maintsy mitia an'Andriamanitra. Tsy maintsy miara-mandeha amin'Andriamanitra. Dia mahatonga zany tsy ho lasa lavitra zany olona zany. Hatramin'izao reny namako reny mbola hitanareo misy mpanentanao amin'ny télé ao zao. Mbola hatramin'izao mitovy fotoana amiko zao. Fa mbola miaina anaty rapy. Zany ny lako teo ela. Tsy manana kasety ray an'izany. Tsy mety amin'ny tsy tiako le izy mialatsiny. Fa ianao raha te ho tafity ianao.
ndana revo mivalia anao io valia ny tendrenao tamin'ny alina nitetiavanao an'Andriamanitra tamin'ny ranomaso io mitomany an-dranomaso angenao nitady an'Andriamanitra nitomany an-dranomaso ianao nitady an'Andriamanitra tonga ny valimbavaka mbola nitomany an-dranomaso ianao nitera an'Andriamanitra fa nandeha ny fotoana nandeha ny andro ozy izy ianao hoe alao iova soloa Indonezia Andriamanitra fa tsy nampahazo aina anatao mila mahazo aina ianao amin'ny tontolon'Andriamanitra mila alaizy tsara ianao ary tsy tapasaraka amin'Andriamanitra no tsika tsy tsara velatsika amin'ny fiarahantsika amin'Andriamanitra andao tena ataotsika tena tsapan'Andriamanitra mihitsy fa na ino kidona na ino kiatra ozy ny salamy fa 7:70 7:70 le vakitsika teo na levina aza ny nofoko sy ny foko de mbola vatolampony foko sy anjarako mandrakizay Andriamanitra ny any ty mpanompon'Andriamanitra ty ny zava-dehibe taminy de izao na levina ny nofony na tsy levina na levina ny fonony na tsy levina matahotra no very izy indro very zay lavitra anao de tsy nana lavitra an'Andriamanitra izy na netiny na taony na tsy nety satria ny fanalavilan'Andriamanitra de mahavery inona moa raha omenanao zao tontolo zao efa very ny fanahinao fanimbavaka ve ny vavahanao miandry atsika ny lanitra ravana miandry atsika ny lanitra andao hitsena an'Andriamanitra amin'ny toe-po miredareda fitiavana anazy ataovatra mbola tsy nahazo nininona tamin'Andriamanitra foana ianao isan'andro na de efa miaina an'izany ary de ataovy hoe miankina amin'Andriamanitra ny fiainanao mety efa asa efa hainao io fa mivavah mety milamina ny fiainanao fa mivavah mitodika amin'le olona nentina mavaka anazy taratasy tsy izy taratasy ianao taloha na mandeha bus anao mivavaka tompo io miditra any amin'ny garina rehefa matahotra sao de voasava fa tsisy ilanao an'izany mivavaka zany tsozy fa raha misy misava de apotranao ny taratasinao efa manana titre de séjour anao mety efa vazaha mihitsy anao am'izao fotoana zao tsy riavako efa antitra zao David zao mbola niteny tamin'ny zanany aza miala amin'Andriamanitra ianareo tiavo Andriamanitra aza miala amin'ny fitiavana an'Andriamanitra fa tsy valimbavaka ny vavahantsika fa lanitra androany fantatrao ny lalana raha ohatry ny hita aminao ohatry ny tsy tenetsika amin'ny tanan'Andriamanitra tananakavanan'Andriamanitra tao ao avoain'ny falia verena amin'ny fitiavana voalohany fa tian'Andriamanitra ho hita aiza moa zay zana am'izay halleloia ivavakantsika am'izao fotoana zao ivavakantsika am'izao fotoana zao de andaotsika atsiaro androany hoe Andriamanitra aiza ho aiza androany ny toerana misy anao ivavakantsika am'izao fotoana zao de andaotsika eto antsika de fa amoaka n'ilay valia misy valia eo aminao eo halleloia misy valia eo aminao eo io ny tendrenao taloha ary tsy nitsahatra nitendry an'io ianao satria nila an'Andriamanitra ny fiainanao Andriamanitra mahatsiaro anao Andriamanitra mahatsiaro anao finaritra Andriamanitra mahita anao hatramin'izay ianao le mbola tsakany zazakely mbola be ranomaso kely mbola be taraina kely mbola miokonokona amin'ny ranomaso iny miaraka amin'ny valia hatramin'ny alina ianao mitendry valia manompo an'Andriamanitra foazonay zany androany foazonay zany amin'ity androany ity manana valia anao tokantrano ao riavako alaivo valia voainy lokanga andao ity an'Andriamanitra isika andao ity an'Andriamanitra tsika ravana fa Andriamanitra tia atsika foana
Andriamanitra tsy tsisy nidera tany ambadimbadika tany hoe nitsahatra ny fiderana tao an-danitra tao dia mila anao amin'izay zay aiza le zanako izay mba hiderana. Tsia Andriamanitra voadidin'ny fiderana. Ary inona moa izay fideranantsika? Inona moa izay fideranantsika raha miohatra amin'ny fideran'ny anjely sy ny olona masina ao ambony ao an-danitra ao ry havana. Fa tsy nahilika Andriamanitra ny tonom-bavaka ao. Tsy nahilika Andriamanitra ianao. Fanekeny teo foana ary niraisiny teo foana ianao. Nahoana Andriamanitra no ahilika ao rehefa mety indray ny ataonao? Nahoana Andriamanitra no ahilika ao? Nahoana ny valianao no apriminao? Avoay ny valia. Fa tian'Andriamanitra angeny no titendrenao an'iny valia iny. Mitonom-bavaka eo inge ka mahafinaritra an'Andriamanitra. Io fanomponao io inge ka tian'Andriamanitra. Aza miova, miorena tsara. Misaotra anao zay Jesosy tamin'ity fotoana androany ity. Misaotra anao zay Jesosy satria tena tianay ianao. Misaotra Jesosy satria mikasika anay teto indray ianao tamin'ity androany ity. Jehovah Andriamanitra tsy to, amoaka ny valianay izahay. Tsaronay izay mivavaka mamanton'alina, mitana ny valianay mivavaka aminao. Satria mbola tanaty ady ny fiainanay. Nitaraina taminao ary niandrandranao. Izay nataonay maraina parivan'ny andro nietretanay anao avokoa. Ankehitriny mety ange ny fiainanay voninahitra ho anao fa tahinao ny fiainanay. Fa zay Jehovah Andriamanitra. Zay Jehovah Andriamanitra. Iverina izay androany. Iverina eto an-tongotrao. Averina ny fotoam-panompoana. Amerina ny fanompoana izay niarahanay taminao Andriamanitra. Averinay ny tononkira fivavahana, ny salamy fiderana, ny lalina rehetra izay nandeha nanomponay ianao Andriamanitra. Iverina amin'ny fitiavana voalohany, fony izay vao napakarina. Zay Andriamanitra tsy te hiverina any amin'ny tany hevitra intsony. Fa ny toe-ponay kosa, oka hiverina tahaka an'izay mbola tany an-tany hevitra. Ilay mila anao foana na ny sakafo hoaninay. Iantsona ianao foana na ny hena hoaninay. Iantsona ianao Andriamanitra. Halleluja. Niantsona ianao hatramin'ny rano hosotroanay Jehovah Andriamanitra. Indro feno rano ato an-tokantrano. Indro eniky ny fitahina ny mpanomponao. Fa zao Jehovah Andriamanitra, tsy ampy anay zany. Raha tsy miverina eto, mitondra ny valianay izay manome voninahitra ilay tianay. Iverina eto aminao, hanome voninahitra anao, hanome fifaliana sy fahafinaretana anao Andriamanitra. Dia hoentinao izay tsirairay avy reto, iverina eo an-tongotrao, ary fantatray fa hitoetra aminay eto mandrakariva ianao. Hitoy amin'ny anay ny sosiny tsara. Hitoy hitantananay any amin'ilay tany mahavokatra, tany mahavelona. Fa mba hitendry valia amin'ny fiderana, fa tsy amin'ny fitarainana intsony Jehovah Andriamanitra. Tahiriny tsirairay avy izay nandray zany teny zany androany, voatahirinao, voatahiry ao aminao, ho voninahitry ny anaranao. Misaotra Jesosy ahy. Halleluja. Amen. Faz
Tsika rehetra samy angataka ho tehirizan'Andriamanitra. Tazony atombo. Eto a Jesosy aho. Samiandrana a Jesosy io. Misaotratsika tsara avy a tapitra eto ny fotoanatsika raha mbola tsy tonga any amin'ny raha lanitra Jesosy dia eo netindray antsika amin'ny latsinainy alina ao anatin'ny babaka fiambenana hotain'Andriamanitra ne tsika tsirairay avy za mino fa tsy very maina ny fotoana izay laninao teto ary mampitsapain'Andriamanitra ny tananao ny vokatry ny tandremanao andro sabata niaraka taminay teto tamin'ity androany ity satria fitandremana andro sabata dia mitondra fafinaretana sy fitiainana ary mitondra fitahian'Andriamanitra. Etanilay antsika fa efa miova zao ny fianotsika ny radio tsy www.ndramokaiza.com tahaka ny taloha fa akiradio.radio 1 2 3 4 5.com
zay angatahantsika isy za reto amin'ny commentaire reto ny lien mba ahafahan'ny olona mieno any onjapeo ny fiarahantsika eto ny tapitra fa radio atsika dia mandeha andro amanalina ary rapitso amin'ny ray atoandro miverinao zao fotoana zao raha tsy nahino hatramin'ny voalohany ianao nambola te hiverina eno ary rapitso amin'ny folo maraina dia miverinao ny fandarina zay niainantsika maly tao anatin'ny bavaka fiambenana samita in'Andriamanitra tsika rehetrarehetra tianao Jesosy mirena tsara dia aza miova akaiky ny fanjakan'Andriamanitra sotra tsika rehetra mangatahako mba isy zara eo amin'ny commentaire eo ny lien akiradio.radio12345.com afahantsika mihaino any onjapeo akiradio misaotra tsika rehetra samita in'Andriamanitra mahereza daholo amen